fiarahantsika amin'ny fiatsy ny faly omentsika voninahitra tata Yafasy ao soara aloha atao mafy fa miasa-boninahitra tata Yafasy ao soara fa mbengaitsika tafavory tafahoana eto mitoy amin'izao fiarahantsika amin'ny fiaty fiarahantsika amin'ny faly zao satria tonga eto amin'ity tanàna Antsirabe ty ilay tompony Sefertora Jiosy dia n'ambassadeur-ny ao soa Ziady Ailia ary zay miaraka aminy tsy manota intsony zay ny antony mahatonga antsika amin'ny fiaty zay ny antony mahatonga antsika amin'ny faly omea voninahitra tata Yafasy ao soa miaraba antsika rehetra tonga eto ray ary homariky ny fifamparabantsika eko dia atao ifanofafantanana alohantsika miaraba antsika rehetra omentsika voninahitra tata Yafasy ao soa miaraba eko pasteur ao anatin'izay fiarahantsika amin'ny faly zay dia hofanomezantsika voninahitra ny dada Yaya Valo dia alohantsika iolakonaka mafy be fanomezantsika voninahitra ny dada Yaya Va fiarabantsika azy koa mafaly be tsika tonga eto ary omentsika voninahitra ihany koa Yahosoa le Andriamanitra mpanapaka fahotana le teny manao hoe aza manota intsony asitsika olakonaka mafy be ihany koa any Yahosoa dia faly miarabantsika rehetra zay tonga eto ihany koa miaraba ny any atokantrano zay manaraka an'izao fiviliana masina sisika rehetra zay tonga eto ka dia iara iolakonaka tsantsika ame voninahitra any Yahosoa tsara loatra Yahosoa zany ka ten'Andriamanitra isany anarany tena mpamonjy isany tena matasaka andrany isany tena mifatsika teo amin'ny hazo fisaliana isany mpanafaka amin'ny fahotana zay miaraka amin'ny tsy manota intsony omentsika voninahitra izy ataovy mafy fanasantsika voninahitra azy zany ka ten'Andriamanitra zany tsara loatra izy amin'ny mahatsapa hoa tsara loatra Yahosoa tsara loatra izy satria tena nanafaka tamin'ny fahotana ary maviditra olona any amin'ny lanitra omentsika voninahitra Yahosoa sambatra loatsika indrindra fa tonga eto zao tompony Sefertora Jiosy dia ny ambassadeur-ny Yahosoa Ziady Ailia tsy mpanota intsony zay miaraka aminazy omentsika voninahitra dada Yaya Va omentsika voninahitra Yahosoa zay no ahafantarana ny ten'Andriamanitra marina zay miaraka aminy tsy manota intsony satria ny ten'Andriamanitra marina dia zao Andriamanitra tsy tia fahotana izy ary mandringana mpanota dia nahatongavan'ilay mpamonjy tety dia zao ny anafaka amin'ny fahotana fitaka dahoany nataon'ny Andriamanitra tsy izy hatramin'izay zay namitaka ny olona amin'ny tsy maintsy manota fa ny ten'Andriamanitra marina dia zao zay mahafaka amin'ny fahotana ary tsy misy navita zany afa-tsy Yahosoa irery Yahosoa navita nanova olona tsy mpanota intsony ary zay le mahatonga antsika amin'ny faly zay le mahatonga antsika amin'ny fety satria misy ny olona tsy manota intsony tena misy ny olona tsy manota intsony rehefa miaraka amin'io Andriamanitra mady ny Abrahama io zay tompony Sefertora dia dada Yaya Va any Yahosoa ary efa tonga eto ihany koa le tena tompony Sefertora dia ny ambassadeur-ny Yahosoa Ziady Ailia tsy mpanota intsony ny olona miaraka aminazy satria maheny Yahosoa zany ka ten'Andriamanitra isanay mahery isanay mahery ina voninahitra izy zay ny tena mpanafaka amin'ny fahotana zay ny tena tonga dia tia namonjy antsika zay ny tena nifantsika teo amin'ny hazo fijaliana sy natatsaka antrany Yahosoa ny anarany zay miaraka amin'ny tsy manota intsony ary zay fanafara sy famonjena nataony Yahosoa antsika zay mihitsy zay ny mahatonga antsika amin'ny fety zay ny mahatonga antsika amin'ny faly zay ny mahatonga antsika amin'ny ravoravo satria ao zay misy ny fanafana amin'ny fahotana ao ny misy ny fifaliana pasteur marina mihitsy zany ary dia ame voninahitra anazy tsika indrindra mba tsika zay eto amin'ity faritra Antsirabe sy ny manodidina ty andao amin'izay hiaraka amin'ny Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana fa tena misy ny afaka amin'ny fahotana ary raha andeha hivavaka zany dia mba ho afaka amin'ny fahotana hoe mitazona ao anatin'izay zay sa tsy zay satria dia mba tsy afaka amin'ny fahotana satria io dada Yaya Va io dia efa nanindry mafy ny teny mihitsy fa ny mpanota dia sady tsy nahita ny tsy nalala anazy ary dia le fahotana mihitsy anie nyhevitra nampisanaka taminazy tamin'ny olombelona fa ankehitriny kosa efa tonga eto ny tompony Sefertora Jiosy amerina ny olona ho any amin'ny lanitry ny lanitra misy zany ny fanafahana fahotana sa tsy misy
tafaferina ny tada efasy ao soa izay ny manambara fa tonga eto Eliana anambara ny soratra masina tonga eto la tena-pamonjy tonga eto ny mpanafaka tonga ny sanjiny ao soa iorakoraka be ao any ao soa tsika tsara loatra zany Andriamanitra atsika zany zay ny Andriamanitra ometsika voninahitra zay ny Andriamanitra mahatonga atsika mifaly sy mifeky be tahaka an'izao satria rehefa tonga ilay mpamerina ny fonindreo amin'ny zanaka dia misy ny mpanota amin'ny bebaka ary na dia anankiray fotsiny aza mpanota amin'ny bebaka pasteur dia fifaliana be nitsy ho an'ny ao ny lanitrilatra nefa efa tsy raitsony zany fa maromaro izy efa misimisy ihany efa misy ihany ny afaka mifahotany voninahitra ho any dada efa voninahitra ho any Eosoa efa tena misy tokoa eo azay teo afaka mifahotana rehetra dia atsotsika daholo hoe olona andao hiaraka amin'ny ambasadorana Eosoa ziady Eliafa izy le ihany no manafaka amin'ny olona mifahotana azay miaraka aminazy tsy mpanota intsony iana iorakolaka mafy zay vavolombelona zany iana iorakolaka mafy tika mbe voninahitra ny Eosoa anomezantsika voninahitra dada efasy Eosoa satria efa ao anatin'ny fotoana zay rahantsika mifalytsika dia atao idera dada efasy Eosoa tsika amin'ilay voninahitra azy isan'ny falybe tonga eto amin'izao fotoana zao ato avy ambony tanana ho hitany Eosoa ho an'izay falybe rehetra omea voninahitra dada efasy Eosoa ato avy mafy le fanomezam-boninahitra azy ato avy mafy le kikika be ho any Eosoa zany ka tena Andriamanitra ometsika voninahitra dada efa anometsika voninahitra Eosoa sy Andriamanitra mavita manova olona tsy mpanota intsony zany tena Andriamanitra marina sy mahetsa any ao vidritra dada efa navita an'izany tamin'ny alalan'ny Eosoa ometsika voninahitra any Eosoa tonga eto amin'ny tanàna tsira be teny tompony sy Vertora ary etsotsika amin'ny rehetrarehetra mihitsy zay tena mitady an'izany teo hoe Andriamanitra i Abrahama zany le Andriamanitra voalazany sy Vertora Jesosy le Andriamanitra zay tsy tia fahotana ary mahavita manova ny olona miaraka amin'ny tsy mpanota intsony hoe andao anatona zany Andriamanitra izany andao hiaraka amin'izany Andriamanitra i Abrahama zany andao hiaraka amin'ilay tompony sy Vertora Jesosy fa zay rehetra miaraka aminy dia tena tsy manota intsony ary azoantoka ny fiainana mandrakizay azoantoka ny fidinana any amin'ny lanitrananitra marina be zay teny zay satria ny tsy mpanota intsony zany hoe ny olona manina ny olona masina ny olona tanteraka ihany no afaka miditra ny lanitry ny lanitra io fa zay rehetra tsy manam-pamasinana zany hoe ny olona mpanota zany evanjelista Tsaralaina dia tsisy hevitra mihitsy ny idirany makany amin'ny lanitry ny lanitra io fa misy kosa ny fanafahana ny fahotana rehefa manatona ny ambasadorana Eosoa ziady Elia voninahitra aloha any dada efasy Eosoa fa efa marobe ny olona nanara-dia ny ambasadorana Eosoa ziady Elia efa marobe ny olona manao fahotana ho any amin'ny lanitry ny lanitra azay misy ny atsotsika ny olona hoe hoanona mivavaka ka mbola mpanota tadidio tsara fa io Andriamanitra io dia tena tsy mihaino mpanota izy satria mpanota zany evanjelista Tsaralaina dia sady tsy nahita n'io Andriamanitra marina io no tsy nafantatra anazy ary Andriamanitra io ihany koa amin'Andriamanitra tsy tana ary manova ny olona ho lasa tsy mpanota intsony izay amin'izay no andao arahana fa ampy zay nanarahan'Andriamanitra tsy izay 2 taona nanarahan'Andriamanitra tsy izy tsy nahafaka tamin'ny fahotana ary natonga ny olona nyteny foana hoe tsy misy izany olona tsy manota izany rehefa manara-dia an'ilay tompony sy Vertora satria ny tompony sy Vertora zay tonga eto izy amin'izao fotoana zao dia ambasadorana Eosoa ziady Elia ary tena iainana isam-batan'olona neny fanafahana ny fahotana fa tsy hoe zavatra ny tenitenenina fotsiny ary tsy hoe olona azo isaina amin'ny ratsan-tanana hoe olona telo sevatra dia mba hoe mety nasena ny teny fotsiny fa efa olona efa manarivo maro alao loha tsikika be la vavolombelona alao loha tsikika be la manao fahotana atao mafy voninahitra dada efasy Eosoa ary zany fahafahana
manana ny fahotana zany zavatra tsy azo angalara tahaka zany pasteur satria misy fanahy miasina miasa ao anatin'izany ary zay madiso hevitra amin'ireny olona hoe makamaka tahaka ny anarana eo soir eny dia mangala tahaka koa n'izao fotoana izao fa milaza koa fa hoe tsy mpanota nanomboka oviana indray moa nilaza hoe tsy mpanota ho an'ny sasany maka tahaka an'izany fa nga io tenitenenina mivava fotsiny fa ny mahatonga ny olona anankiray tsy ho mpanota dia tsy maintsy atao batisa izy ary manao batisa azy dia ny ambassadeur any soazy dia Elia izay mitory an'izany ao soa zany ary zay miaraka amin'ny tsy manota intsony ary misy fanahy masina miasa ao anatin'izany ary zavatra iainana zany fa tsy zavatra tenitenenina mivava fotsiny ka ho diso hevitra eny mpangala tahaka pasteur fa ho any amin'ny afo be ihany koa reny marina be zay teny zay aza miaraka amin'ny mpangala tahaka fa ny tena miantso ao soa dia tena marina mpanapaka fahotana eto amin'ity planeta tena tia dia tsy misy afa-tsy ny ambassadeur any ao soa ziady Elia irery any azy zay miaraka aminy tsy mpanota intsony fa ny miaraka amin'ny mpangala tahaka zay mitory ao soa any ambadika any evanjelista lalaina dia mpanota foana satria mbola mpanota koa reny fa ny tena ao soa tena mpanapaka amin'ny fahotana dia setony iny ny ambassadeur any ao soa ziady Elia azy zay olona afaka amin'ny fahotana dia zay ataony ny ambassadeur any ao soa ziady Elia batisa irery any ary efa vita batisa dia zay vao mandray an'le fanamasina mitadalana voninahitsy tada iay avasy ao soa fa tsy mpanota intsony ny olona rehefa miaraka amin'ny ambassadeur ao soa ziady Elia isan'ny fahafolobelo zany fa tsy manota intsony sy miaraka amin'ny ao soa atsangano tanana ho hitany any atokantrano rehetrarehetrany ometsika voninahitra ary tada iavasy ao soa zany le tena miaraka amin'le tena Andriamanitra tena marina ary mpijery sy mpiainana atokantrano any zay miaraka amin'ny tena tsy manota intsony ary ho anao ihany koa zay te mba hiaina amin'izany zay mba maniry an'izany dia zay miantso anao hoe tongava hiaraka amin'ny ao soa lay toriny ny ambassadeur any ao soa ziady Elia fa zay miaraka any afa-pahotana ary tena tsy manota intsony zay rehetrarehetra zao dia vavolombelona ary miaina ao anatin'izany sy zavatra tenitenenina fotsiny zany fa tena zavatra hiainanay zany fiainana hiainana zany ka zay teo vovonjy rehetra ihany koa dia atsotsika koa izy pasteur anatona ny ao soa tena atsotsika mitsy adao zay manatona ny ao soa efa ampy tokoa zay efa lava be ny evanjelista lalaina zay tao anatin'ny roanivy taona zay ny vavaka daholo ny olona ary nilaza fa hoe manara-dia amin'izany Andriamanitra zany nefa ny résultat mivoaka avao dia inona ny résultat mivoaka tamin'ny fanarana ny Andriamanitra tonga teto hatramin'izay mpanota foana mandraky tiany androany na mandraky tiany rapitso tsy atsika intsony hoe roviana ny fihafanany dia mpanota ao foana tadio fa ny atongavany ambassadeur any ao soa ziady Elia dia tena amonjy izy ary tena anafitra izy evanjelista lalaina profony zany zao hoe ny olona miaraka aminazy dia afaka amin'ny fahotana ary rehefa afaka amin'ny fahotana dia misy zany ny fidirana makany amin'ny lanitry ny lanitra sa tsy misy satria voalaza ny soratra masina fa zay rehetra tsy manam-pamasinana tsy ho tafiditry ny lanitra mihitsy any hoe evanjelista lalaina tsy ho tafiditry ny lanitra mihitsy ary mbola miteny koa ny soratra masina hoe aoko fantatra anao izy fa ny olona tsy marina dikan'izany olona tsy marina zany mpanota sa tsy mpanota ny dikan'izany ny olona tsy marina evanjelista lalaina dia tsy hiditry ny lanitra mihitsy zany hoe ny olona mpanota zany dia tsy ho tafiditry ny lanitra mihitsy fa eto kosa efa misy ny olona tsy mpanota intsony ary efa manarivo mary ary tsy vitan'izany eto Madagasikara fotsiny fa efatra any ampitan-dranomasina any alao no ame voninahitra ny dada iay avasy ao soa iny efa volombelona afaka amin'ny fahotana ataovy mafy misy hoe zao tontolo zao hoe tena misy ny olona tsy mpanota intsony zay le tena tanjony sefertora pasteur dia la aminasa ho amin'izay hoe atongavany olona ho lasa tsy manota intsony zany le soratra masina moa dia efa nosantohan'ny Andriamanitra tsisy ary fantatra na Andriamanitra tsisy azy satria zay rehetra niaraka aminy dia mbola mpanota foana ihany fa rehefa tonga kosa lay tena tompony sefertora rehefa tonga kosa rehefa lay tena tompony tena ao anatin'ny sefertora dia zao zay rehetra tafaraka aminy afa-pahotana ary tena tsy manota intsony zay mahatonga zao fiaty be eto atsira be zao
satria tonga le tena tompo sy fertora ary tonga le tena Andriamanitra maro izay voambarana io fertora io ary zay miaraka aminy tena afa-pahotana ary tena tsy manota intsony izany faly tonga eto amin'izao fotoana izao hamonjy izao fety be zao zay faly rehetra ary kikika be ho anao Soa ataontsika mafy kikika manao Soa ataontsika mafy fa mbola tsy ampy zany ataontsika mafy misy le kikika satria afaka le fahotanako afaka le namatotra teo afaka le nampitebiteby teo evangeliste salalena hatram'izay ny fitarana fotsiny kay mivavaka mbola mpanota foana aika tena natongava le zanak'Andriamanitra marina ty anafaka ny fahotana ka le nanana hatram'izay hoe zany mazava ho azy evangeliste salalena fa tsy le tena zanaka satria raha le tena zanaka marina no nitoniana sy narana hatram'izay inona ny résultat inona ny afaka inona ny afaka ka matoa tsy afaka le fahotana le tena zanak'Andriamanitra teo ambony azo fijaliana be narana hatram'izay sa tsy izy mazava be fa tsy izy satria vavan'ny olona ihany no miteny manaky tiany androany fa hoe mpanota tsy mendrika na dia mieritreritra zany te zany fotsiny le evangeliste hoe mpanota tsy mendrika dia mbola hijanona any amin'izany toerana zany any ve fa izao hoe andehantsika aloha hifety be eto amin'ity faritra tsena be ty satria tonga ato le tompony se fiatona jiosy tsy mpanota intsony mialaka aminazy ionatonaka mahabiaza vavolombelona ane andehantsika mafoana Soa zay rehetra mpanota matsy dia ozy soratra matsiny hoe sady tsy nahita nahalala azy ka matoa zany tsika afaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony nahita ilay tena Andriamanitra maritsika nahita ilay tena Andriamanitra maritsika iza ny anarany zany ao Soa zany le tena nantasaka andrano teo amin'ny azo fijaliana ary nivokatry le raha latsaka ty zao afaka ny fahotantsika tsy manota intsony tsika azo antoka ny fiainana mandrakizay azo antoka ny fidirana any amin'ny lanitry ny lanitra sabatsika zay natonga atsika amin'ny faly tahaka an'izao iorakoraka be tsika ho any dada Evasy eo Soa ataontsika mafy ho any dada Evasy kikika ataontsika mafy ho any ao Soa zao ny vokatra namarina ny ao Soa tsy velomana ny raha ny ao Soa misy ny afaka amin'ny fahotana ary ny raha ny ao Soa ny tena mahery fa tsy apetapetaka fotsiny ohatrany soratra ohatran'le hitantsika eny amin'ny sisiny rehetrarehetra reny hoe mahery ny raha ny tiakorakoko tsisy an'izany tsy marina zany ny raha ny ao Soa ny tena mahery so vavolombelona zany afaka amin'ny fahotanany io afaka amin'ny fahotanany io fa rehefa le rapa evangeliste salalena tsy mahery any mazava be fa ny tena nandatsaka an'le raha teo ambony azo fijaliana dia Yahweh Soa ny antona teo nidinanaky aty maty teo ambony azo fijaliana teo ny raha natsaka fa le Andriamanitra natsoina hatram'izay le mbola mampanota iny tsy manidina teto zany iny ary tsy mpamonjy iny azay mitsy nitomana antsika rehetra tena fitiavana be zao hoe efa tonga eto zao tompony sy evetona jiosy apody atsika ao aminy fa ao aminazy reny any lalana any ampelantanany ambasadona ao saziady any no lakilea fanafahana fahotana afidirana makany amin'ny lanitry ny lanitra ame voninahitra ny dada Evata hoe le vavolombelona rehetra ame voninahitra ny ao sada hotsika miafatarana ny tena Andriamanitra marina dia zao ary le Andriamanitra mahery dia zay mahafaka amin'ny fahotana ihany io fa zany fahagagana zany na tsy zavatra tena voizin'ny olona amin'izao fotoana izao ary amin'ny tanindreo Andriamanitra tsy izy mpampanota olona reo ny olona dia io resaka fahagagana manitaka io paster fa fahagagana zany na ny devoly koa aza manao an'izany ito zany paster amin'ireny le olona mandeha mamonjy omby asa reny ho an'ireny le mamonjy dadarabe reny be dia be ny olona mandehana amin'ireny sitrany ka tsy reny mihitsy ny ilazana fa hoe misy Andriamanitra ao amin'ny fiangonana anankiray tahaka zany koa zao tamin'ny andron'ny Farao rehefa tonga teo anatrihan'ny Farao i Mose dia nampiseho hery teo anatrihan'ny Farao ilazana fa tena mahery ny Andriamanitra Abraham dia nanovany tena ho biby lava izy dia mba natson'ny Farao ihany koa no mpiasa dia nanovany tena amin'ny koa biby lava fa
na tena le biby lavany mose zay tena nivanika biby lavany am'zareo oprofo ilazana fa tena maherina Andriamanitra Abraham ny tena olazaina am'izany ty zao tsy amin'ny fahagagana no ilazana fa hoe ao Andriamanitra fa ny ilazana fa ao Andriamanitra dia ao am'izay manafaka amin'ny fahotana ihany ao am'izay misy tsy mpanota intsony ihany satria ny tena Andriamanitra marina pasteur dia Andriamanitra tsy tia fahotana Andriamanitra makahala fahotana ary Andriamanitra mandrika la mpanota izany ny tena Andriamanitra zany ka ny laminasa nataony dia zao amontsy ny olona ho afaka amin'ny fahotana ary anova olona ho lasa tsy mpanota intsony nahita azy tsika ankehitriny lasa mibava nahita n'Andriamanitra Abrahama tsika nahita la tompon'ny Torah tsika nahita ny Elia tsika miorakoraka ho any Dada Efasa Ochoa tsika ataontsika maty la promesa bonanitra ho any Dada Efasa Ochoa zay la hoe tena tonga soa eto amintsika Elia tonga soa isasy tonga soa eto amintsika tonga soa eto amintsika izy tsika mabesika alohan'ny Ochoa ataontsika mabelohan'ny Ochoa satria na tsisany Ochoa nandefa ny zajony naketia dia tena tsy afitra ny atsika tena mitovy amin'ireo rehetrarehetra reo antsika amin'ny atsika rehetrarehetra reo zany dia mbola sy doka tany anatin'ny fahagagana tany amin'ireny fanaon'ny be sy maro tany eny evangelista tena izany mihitsy ary zao ihany koa ny ahafantarana le tena Ochoa dia izy tsy mampitandrina didy folo hafa firenena satria le Ochoa santo zay torin'ny olona eto amin'ity tanàna Ratsina be ty ihany koa satria eto ihany koa misy mitory Ochoa santo keto pasteur abetsaka tandrina didy folo reny mpangalatahaka reny fa ny tena Ochoa dia tsy mampitandrina didy folo hafa firenena mazava be le fampianarana nampianarana ambassadeur ny Ochoa tsika tary amin'ny trampokon'ny olona tary mazava be le fanazavana omana iny pasteur ahoana tokoa moa nafahantsika miditra amin'izany didy folo zany ho atsika hafa firenena fa izay no hoe fitaka ny nataon'ny Andriamanitra tsy izy hatramin'izay zay nampitandrina hafa firenena ny didy folo iny eny fa nampiasa ny sefer Torah io mpisandoka sy mpisoloky reny Andriamanitra mampitandrina didy folo hafa firenena ndray pasteur tena mpisandoka sy mpisoloky tokoa satria dia zao le evangeliste Salaleny le fisononana mihitsy zany le fototsy le didy folo sy nalamosie mihitsy ny hoe fandavany Dada Yava nefa tsy tia Dada Yava tsony dia le fanatitra zany nefa le fanatitra dia mba hoe fanafahana amin'ny fahotan'ny zanak'Israely indray mandeha isa-taona ka rehefa tsy ohatr'io zany le fisononana mazava be le zany evangeliste Salalena fa tsy izy tsony ny fanafahana fahotana fa izao hoe isorantsika hafa firenena rehetra alofantsika tsy nampidinina an'izany fa itsika kosa dia nampidinina hoe le fanekena vaovao nampidinina hoe le fanekena vaovao tsika zay ny amin'izay trisy azay mahatonga zao fanafahana fahotana zao hoe rehefa tafiditra tato amin'le fanekena vaovao ny jentilisa evangeliste Salalena dia tsy mpanota intsony ny hafa firenena mpanaradiany ambassadeur ny Ochoa ziada Elia tafiditra amin'le fanekena vaovao rapa sa tsy rapa le fahotana potika sa tsy potika le fahotana mazava be fa potika ka ho an'ny hafa firenena mitandrina an'izany evangeliste Salalena dia tena diso lalana tanteraka ary tena ataontsika hoe tena very tanteraka mihitsy izy ndray ary antsika hafa firenena ary nifanitsika hafa firenena dia zao Ochoa satria ndrany Ochoa no navita nanovantsika ho lasa olona tsy mpanota intsony omea voninahitra Ochoa ranompisinasy ranosy ranolatsaka atao amin'ny fanekena taloha zany ka navitany olona tsy ho mpanota intsony satria na navita nanova olona tsy ho mpanota intsony zany pasteur dia tsy nanatitra fanatitra indray mandeha isa-taona reo fa matoa atao foana isa-taona dia misy fahatsarovana hota ho isa-taona foana dia satria tsy misy fanafahana amin'ny fahotana amin'ny didy folo fa rehefa tonga kosa Ochoa lay natatsaka andrano any fanekena vaovao iza ny vavolombelona afaka amin'ny fahotana iza le vavolombelona iorakoraka ny vavolombelona iorakoraka ny tsy mpanota intsony iorakoraka ny afam-pahotana voninahitra ho Dada Efasa Ochoa tsara loatra le fanekena vaovao e
tena tsara Isany fanekena vaovao. Isany fanekena vaovao. Ataovy mafy ny kikikatsika ho any Ahosoa fanekena vaovao. Zay any tena mahatsara ny Ahosoa evangeliste Salalainy. Ny Ahosoa izy mandeha any izy nadatsaka andraha teo ambony hazo fijaliana fa tsy hoe isan-taona zao izy dia nadatsaka andraha foana fa izy mandeha any izy nadatsaka andraha teo ambony hazo fijaliana dia afaka mifaotana sa tsy afaka mifaotana ny olona manaradia anazy sady ahoana marina moa tena tenen'ilay zanak'Andriamanitra marina iny hoe mbola bebady mikonfese amin'ny herinandro zay teneniny fa ahoana tena tenen'ilay zanak'Andriamanitra marina mpanapaka fahotana ataovy mafy ny fiainatsika mazava be ny tenin'ny Ahosoa le tena Ahosoa evangeliste Salalainy fa ny teny mazava tsara mihitsy izy satria hitantsika tsara fa nisy olona anankiroa samihafa le nifanina taminazy dia namoany amin'izay teny zay hoe amin'izao sisy zao izy satria efa sitrany eo zao dia ahoana ny teneniny ahoana izy ny teneniny amin'izao sisy zao aza manao inona mazava be ny teniny tena zanak'Andriamanitra niantona teo ambony hazo fijaliana hoe aza manota intsony zay tsy mampalota ny olona intsony ato amin'ny Ahosoa voninahitra ho any Ahosoa fa tena tsara loatsy Ahosoa tsara loatsy Ahosoa. Zany atsara ny fanekena vaovao zany. Zany atsara ny Ahosoa zany. Zay tafaraka amin'ny Ahosoa tsy manota intsony. Ary zay mihitsy ny pasteur no tsy tiavany dada Iavatsony ny fanekena teo aloha izy satria ny zanak'Israely nanararoatra an'le hoe isa-taona tsy maintsy manao an'le fanaty fanavotana dia manota ihany farany tezitra dada Iava teo izy dada Iava tena alako izy izy ifanatitra ataonareo io dia tahaka mamono olona zay manao an'izany tahaka mamolaka vozona alika tena tsy tiantsony zany hoe tena ny alany tanteraka iny nosoloany fanekena vaovao tafiditra tsika hafa firenena falitsika fahavoafontsy tamin'ny alalany Ahosoa tsy fanao amin'izay zao mionakonaka mataizy zay mihitsy ny mionakonatsika sy ifalitsika eto amin'ity faritra Antsirabe sy manodidina ty hoe aza mianana zao fifaliana be zao hoe miaraka amin'le tompony seferitona am'jusy dia miaraka amin'ny ambasadorany Ahosoa ziady aily mahafaly sa tsy mahafaly afaka mifaotana re mahafaly sa tsy mahafaly iza tena faly ane zay faly rehetra mahafantatra ny tokony ataony izy ataovy mafaboatsapy zany dia zao ny olona afaka mifaotana zany amin'ny androm-piainandetra dia tena fifaliana foana satria efa afaka ny evangeliste Salalaina le efitra nampisaraka tamin'ny dada Iava sy Ahosoa teo dia le fahotana satria rehefa mpanota ny olona dia mazava be fa tsoka le fifaliana sa tsy nitsoka fa izao kosa veriny zao fanafana amin'ny fahotana zao tafa verina soa matsara zay fifaliana evangeliste Salalaina mbola kikikawabriantsika ho any Ahosoa zay misy ny fanafahana amin'ny fahotana ao ihany tena misy ny fifaliana sy ny fiadanana ao ny misy ny fiainana mandrakizay ao ny tena misy zany atao hoe atoka fidirana makany amin'ny lanitry ny lanitra zany sambatrysika samy miazona mafy ny famonjena ho an'izay efa manana ny Ahosoa ho an'izay efa miaraka amin'ny Ahosoa azony mafy ny famonjena ary ho an'izay mbola tsy manana ny Ahosoa atsony andao anatona ny Ahosoa i Ahosoa le tena nifantsika teo amin'ny hazo fijaliana i Ahosoa le tsy mampitandrina didy folo afa firenena i Ahosoa le tena natatsaka andrany andao iaraka amin'ny Ahosoa fa izany Ahosoa zany mahavita manovana ho lasa olona tsy manota intsony aza manaiky fitahany Andriamanitra tsy manafaka amin'ny fahotana any fa lany andro fotsiny any dia nefa raha no velany amin'ny fahaverezana ihany rehefa avy eo tena ho lany andro fotsiny mihitsy satria tena maro dia maro mihitsy ireo Andriamanitra mpamitaka olona mpanary olona makany amin'ny olondireo evangeliste Salalaina tena maro be ireo fa tokana ihany ny Andriamanitra tena marina mpamonjy ny ahitanao anazy dia zao manafaka amin'ny fahotana alely zao ihany satria tsy possible mihitsy eto amin'ity planeta teto ity zany hoe olona afaka amin'ny fahotana zany
raha tsy tonga mihitsy ny basa tonga soaziady alia le tompony se fetorano sosy zay vao nisy ny olona tsy mpanota intsony any mbola betsaka moa ny olona tsy mihina an'izany evanjelista anany nefa efa misy vavolombelona be da be efa manalivo maro eto ary tsy ny malagasy afa efatra mivahiny any ampitan-dranomasina any ka tena misy le afaka amin'ny fahotana sa tsy misy tena misy sa tsy misy le fanafana amin'ny fahotana ato zao hoe tsika rehetrarehetra reto hoe samy manana ny tranony daholo fa ny ainana isam-batan'olona le fanafana amin'ny fahotana sa tsy ny ainana sa tsy ny ainana ary ny zavatra tena mahafinaritra indrindra raha evanjelista lalàna dia zao misy olona mbola vahiny tsy vita batisa zay mihitsy nefa vao nisoratra anarana fotsiny dia efa niteny izy fa tsy mahay manota intsony zany tena iarasoana olona manaova olona tsy mpanota intsony manaova olona tsy mpanota intsony zany ka tena Andriamanitra zany iza le anarany iza le anarany Yahosoa lay torina iza ataovy mafy renina natokatsara ny torina iza tonga ely andikan'izany hoe tsy misy ny olona tsy manota intsony zany
Ataovy mafy le onakoraka atsika ho any Aosoa. Ataovy mafy. Aosoa zany le tena Andriamanitra marina zany. Zay le omentsika voninahitra, zay le mahatonga atsika mifaly sy mifety eto a. Satria zay rehetra tafaraka amin'ny Aosoa dia sady afaka mifahotana no tsy manota intsony, ary ao amin'izay tsy manota intsony ao misy ny fifaliana sy ny fiadanana paster. Ary ihany koa misy mifanavotana sy mifamonjena fa elo mitsy le toerana mampanota. Sambatra be ny tena malagasy na tongavan'izao teny maro zao ny tena malagasy fa tsy le misantoka hoe malagasy, tsy le misantoka hoe malagasy eto ve mety misy jiosy ve eto zao. Ohatrany tsisy jiosy eto fa malagasy daholo e. Malagasy manome voninahitra ny Aosoa. Satria ny hafa-firenena zao no fidiana aty amin'ny hafa-firenena zao ny fanavotana sy mifamonjena dia tena mipetraka amin'ny malagasy atsika mihitsy sika. Atsika mihitsy zany ny malagasy mpanaladiany any ambasadora ny Aosoa dia afaka mifahotana aloany amin'ny lanitra. Ary ka tena ireare mihitsy sika amin'ny malagasy atsika amin'ny hafa-firenena atsika. Satria raha izany jiosy zany anie fahavalon'Andriamanitra zany raha amin'ny filazantsara. Satria Andriamanitra dia efa nitodika aty amin'ny hafa-firenena, ary le fanekena vaovao Aosoa dia tena nomena ho atsika hafa-firenena. Reo tsika le vokatry Aosoa. Iza le vokatry Aosoa? Ary ny vokatry Aosoa dia zao olona tsy manota intsony vokatry Aosoa. Olona afa-pahitana vokatry Aosoa. Zany tsy manota zany ka misy any jiosy any zany. Tsisy any jiosy anie zany. Fa eto a Madagasikara zay nahatongava zay ady any ambasadora ny Aosoa, zay nahatongava ny fitoniana ny Aosoa, eto no misy zany tsy manota intsony zany. Iza le fahavolombelona zany? Ataovy ambony tany anao hitany Aosoa. Tena teneny mihitsy Aosoa hoe zany fahavolombelona Aosoa. Ataovy mafy hita zao ihany zao tontolo zao. Zany fahavolombelona Aosoa. Omea voninahitra Aosoa. Tsy ho avelatsika ho matimaty foana zany Aosoa e. Tsy ho avelatsika ho latadratsaka foana zany rany Aosoa. Fa tena misy vokany rany Aosoa. Tsika le vokatry ny rany Aosoa. Andona tohizatsika indray fidirana sy mifameza voninahitra ny Aosoa.
Afaka mifahotana rehetra sapny evangeliste nalaina ho azy tady famonjena rehetra
hoany zay te ho any amin'ny lanitra rehetra dia andao anatina ny ahosoa, andao anatina ny ahosoa fa tena tsara loatra ahosoa. Ary antsika eto amin'ity faritra Antsirabe sy ny manodidina ity dia araroto mihitsy ny fahatongavan'ilay tompo sy Jiosety, araroto mihitsy zao fifaliana sy firavoravoana zao iara-kikikatrantsika manao soa. Tena araroto mihitsy satria ny olona tsy mpanota intsony ihany, zay ihany ny tafiditry ny lanitra ka aza mety ho fitahana zany mihitsy amin'ny famitahana ataon'Andriamanitra tsy izy ireo tsy misy an'izany olona tsy manota intsony zany, fa ny olona mpanota dia ho any amin'ny hafobe. Zany hoe reo Andriamanitra tsy izy rehetra ireo zany pasteur Jojo, Andriamanitra mpamarina olona any amin'ny hafobe ireo. Ka ho anao zay tena mba hoe ho any amin'ny lanitra ihany ny tanjona amin'izany fivavahana zany, zay miantso anao hoe andao anatona ny ahosoa, satria zay dia vavolombelona ahosoa. Reto olona reto vavolombelona ahosoa fa tena misy ny afaka amin'ny fahotana ary tena misy ny olona tsy manota intsony. Iza le vavolombelona zany? Tsika rehetra dia vavolombelona, omentsika voninahitra ahosoa. Atao toizatsika indray aloha ny fidy ny fanomezam-boninahitra ny ahosoa.
Action,
fiainana tsara tena mirindra ao amina roso tsy manomboka tamin'ny androko zaho zany no tonga satria fanahy voavindy aho voavidiny aho soa satria fanahy voavindy aho hoentiny amin'ny raha satria fanahy voavindy aho teo amin'izao tontolo izao manambara fa tsara iaho soa pamonjy aho soa tsara iaho soa satria fanahy voavindy aho hoentiny amin'ny raha satria fanahy voavindy aho teo amin'izao tontolo izao manambara fa tsara iaho soa pamonjy aho soa Elias si mitovy amiko nataony mpanompo re fa zaho nataony zanake sarobidy zany tena valera be satria fanahy voavindy aho voavidiny aho soa satria fanahy voavindy aho hoentiny amin'ny raha satria fanahy voavindy aho teo amin'izao tontolo izao manambara fa tsara iaho soa pamonjy aho soa Isane tsara? Isane tsara? Unafunacha rishe? Unafunacha waswa? Tena tsara waswa. Zany ka tena Andriamanitra zany pasteur. Satria tsy nisy navitany vitany zany waswa zany. Ia waswa ilerany no navitany nanovany olona miaraka aminy ho lasa tsy mpanota intsony. Ary de tena omentsika voninahitra izy amin'izany zava-dehibe nataonao antsika zany omentsika voninahitra mihitsy satria tena zava-dehibe mihitsy zao vitany ao soa tamintsika zao mendrika omentsika voninahitra sa tsy mendrika omentsika voninahitra mena voninahitra sa tsy mena voninahitra mentsika me voninahitra ny ao soa antsoina daholo mihitsy zay fanahy zay te hovonjena rehetra ny fanahy zay mitady famonjena dia antsoina daholo atao amin'izay miverina ao amin'ny aosoa atao amin'izay miverina ao amin'ny ambasadorany aosoa ziady aily satria raha diany ambasadorany aosoa ziady aily
eto amin'ity planeta Terra misy antsika tena evangeliste Tsaralaina dia tena tonga mihitsy izy a tena ampiseho an'le fitiavana dia le famonjena ary ny tena zavatra tena mahafinaritra indrindra ary tsy hita hatramin'izay dia zao a fanafahana ny fahotana zao a ary tonga malagasy a ho any amin'ny lanitra ny lanitra ho any amin'ny Aosoa satria hatramin'izay tokoa evangeliste Tsaralaina ne raha tao alinan'ny apôstôly nakaty tsy mba nitoriana mihitsy zao ananana mahavovela heliko zao e raha sy tao vany raha sy tamin'izao vaninandro na tongavany ambasadôrany Aosoa teto amin'ity niostika nametraka n'ilay ranony tamin'ny tany ary rehefa tafapetraka izany ranony izany izao fanafahana ny fahotana zao hoe falifaly betsika fa afaka ny fahotana rehefa miaraka amin'ny Aosoa tafaverina ny fonindray ho amin'ny zanaka ary zanaka ho amin'indray rehefa tonga ailya lainambaram-paminany Israeliana teny ambasadôrany Aosoa sy ady ainy azy zany raha tsika ny vokatrany tafaverina ny tata efa omea fondaty tata efa sy Aosoa ary atsotsika ihany koa an'izay rehetra maheno atsika pasteur hoe ho anao izay tady fotsy ho an'ny fanaonao manatona nena efa tonga eto lay zandriny Aosoa lay mitony any Aosoa lay manafaka ny fahotana zay miaraka aminy tsy manota intsony ary zay natony zao fety be eto Antsirabe zao satria raha tsy misy tokoa zany fanafahana ny fahotana zany pasteur na ity fety aza tsy misy satria inona moa no ifaliana raha mbola mpanota ary inona koa moa ny antony iorakorantsika sy kikatsika tia tany lavitra ty raha tsy misy antony raha tsy misy zao fanafahana ny fahotana zao ka zao tsy janona ikikika sy iorakoraka mihitsika ho any Aosoa satria tafaveriny zao fanavotana sy mifamonjena zao ahoantsika ny tsy hifaly ifantsika sa tsy hifaly sady ny soratra masina dia miteny mazava tsara mihitsy hoe mety mihitsy ny mifaly sy ny mandeha fa efa very ty zanako tia dia tsika zany fa hita indray ary efa maty ty zanako tia fa velona indray dia itsika rehetrarehetra zany tafaverina ny tata efa tafaverina amin'ny Aosoa ka dia atao tohizana ny fanomezam-boninahitra ny tata Iavasy Aosoa evangeliste Tsaralaina
nipitia kwa bahari chenye ujiza manga kiza. Rambulai bakani mula zande bagus pas mait mate ating panaya kaya rita ko pona labura na mampan nipitia kwa bahari chenye ujiza manga kiza. Dia babar curiza manga kiza.
Kanefa tsy navita nanafaka ny olona tamin'ny fahotana kory fa nampanota olona foana ary nataony zany hoe namporisika ny olona anota asainy manota ny olona dia avy eo asainy mibebaka zany mahadevolana iny fa tsy Andriamanitra zany iny fa raha tena Andriamanitra marina dia tena Andriamanitra tsy tia fahotana izy ary zay no nahatonga azy nanovatsika ho lasa olona tsy manota intsony zay tsy manota intsony any tafaraka any ny zany eto ambony tany tsy misy tafaraka amin'io Andriamanitra io
Afatsika zao miaraka amin'ny ambassadeur Joshua zao reny. Itsika ihany tafiaraka amin'ny Andriamanitra Abraham. Zay mahatonga antsika mifaly. Zay mahatonga antsika miravoravo tahaka an'izao. Izy mifaly nahita ny ambassadeur Joshua. Ataovy mafy ny orakoraka antsika ho any Joshua. Tsara Joshua! Tsara Joshua! Izy mahita fa tena tsara Joshua. Tena matsiro miaraka amin'ny Joshua. Ary tena matsiro ane zany tsy manota itsoy zany pasteur. Tena matsiro be zany. Dia hoana zao efa matsiro be zao dia mbola mifo ihany zao. Iza mbola mo ihany zao. Allo tohizatsika ny lalantsika. Manana dia ny ambassadeur ny Joshua tohizatsika ny azakazaka zany tohizana. Tsy azakazaka mandeha voninahitra ny Joshua. Tsy ajanontsika mitsy ny azakazakitsika. Ny any iveantsika dia zao hoe aiza aloha le rendez-vous sao dia misy manadino le rendez-vous. Aiza ny rendez-vous atsika? Aza misy ny rendez-vous ataontsika izay atongavanao anatin'ny VSCC. Rehefa tonga antsika ho any amin'ny Joshua malala le Andriamanitra tena tsara, le mpamonjy, le mpanapaka ya Joshua. Tsy ataontsika verimaina andrany Joshua. Fa tena sitsika voka metony amin'ny dada Eva zany. Sato zany? Andao tohizatsika dia ary fanomezam-boninahitra.
Semua jumpa ibu,
Andao ikikika beona oswano tsika. Tsara oswae. Iza tena mahito tena tsara loatra oswae. Tena matsiro loatra oswae. Zanka tena Andriamanitra zany. Irery atsika mihitsy zany fananatsika ny oswa zany satria na vita nanovantsika ho lasa tsy manota intsony oswa. Ary azo antoka ny fiainana mandrakizay. Azo antoka ny fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra. Dia izay no hoe azony mafy zao famonjena efa azontsika zao. Ary izay tsy mbola voavonjy andao anatona any Aosoa. Fa tsy misy mpamonjy afa-tsy iao Aosoa. Izay toriny ny ambassadeur-ny Aosoa zay aty ainy irery any. Ary Aosoa lay tsy mampitandrina didy folo hafa firenena pasteur. Izay mihitsy satria laminasa-pamonjena ho an'ny hafa firenena dia Aosoa ampididina amin'ilay fanekena vaovao. Sao zao sika hafa firenena tafiditra amin'ilay fanekena vaovao dia efa misy ny vokana sary indrindra izy zao fanafahana amin'ny fahotana zao satria le fitandremana le didy folo sy lalamoseny evangeliste salana dia iny moa efa natokana ho an'ny zanak'Israely ary efa nafitra efa nilozan'ny dada Yava iny efa tsy ilaina intsony fa misy kosa ny fanekena vaovao zay tsara nafitra indrindra dia zao miaraka amin'ny Aosoa ary rehefa miaraka amin'ny Aosoa dia inona ny vokatra? Inona ny vokatra rehefa tafanaka amin'ny Aosoa ny olona? Mbola mety mila didy folo ihany ve? Mety mbola mila ihany ve? Fa ny olona marina zany ny olona masina ny olona tanteraka dia tsy mila didy folo tokoa satria raha izany tokoa moa evangeliste salana ny mbola tandremana dia ataon'ny olona efa masina sy efa tanteraka ohatra ny tandrina le didy folo tandremo ny didy folo tandremo le hoe aza mangalatra tandremo le hoe aza mijangajanga ohatra mampimebe zany
dia tsy mahay ratsy intsony izy satria tsara loatra Yahoshua, tena tsara Yahoshua satria planina ny Yahoshua dia ny anova olona tsy ho mpanota intsony dia ny olona ho avadika fanahy ka ny fanahy zany tsy mahay mijangajanga zany sa misy fanahy mbola mahay mijangajanga hoe mbola ilaina tandremana le didi folo hoe tandremo fa tsy maintsy rongona didi folo hoe tandremo fa aza mangalatra fa ny didy omena ny olona masina dia tsy mahay manota intsony ato amin'ny Yahoshua ireny misy an'izany hoe olona tsy mahay manota intsony ato amin'ny Yahoshua any efa tafanaka amin'ny ambasadorany Yahoshua ziady aily any olona dia zay hoe tsy mahay manota intsony. Ary zay ny zavatra tadiavin'ny Andriamanitra io ary zay natonga azy nanao laminasa nanome Lucifer to raha io mba hatongavana amin'izany hoe ho lasa tsy manota intsony zany ny olona ka rehefa lasa tsy manota intsony inona ny asana aloha amin'izay didi folo an'izany intsony inona no eritreretana zay sabata any inona no eritreretana zay fitandremana fifadiana biby manota any tsika rehefa tsy mahay manota intsony zany zava-dehibe zany tsy mahay manao ratsy intsony izany zavatra tadiavin'Andriamanitra tsy mahay manota intsony efa azotsika zany zay no mahatonga atsika mifaly sy miravoravo zay no mahatonga atsika mifery tahaka an'izao andao tohizatsika indray aloha fanomezam-boninahitra
tena tsara be ny onirany Ahosoa. Iza mahita tena tsara be ny onirany Ahosoa. Tena tsara loatra miaraka amin'ny Ahosoa. Satria miaraka amin'ny Ahosoa tsy mahay manota intsony, tsy mahay manao ratsy intsony. Ary ny vokatra zany dia fiainy fifaliana foana. Ny vokatra zany dia lasa misy fiadanana ary ny antoka ao amin'izany fiarahana amin'ny Ahosoa zany dia zao tonga any amin'ny lanitry ny lanitra. Tonga any amin'ny lanitry ny lanitra. Ary zay koa ny atsotsika ny olona rehetra hoe ho azy zay maniry ho any amin'izany lanitry lanitra zany avy manatona ny Ahosoa. I Ahosoa ilay torin'ny ambassadeur ny Ahosoa ziady aia lay zandry ny Ahosoa lay iraka lay mamerina ny fony ray ho amin'ny zanaka ary ny zanaka ho amin'ny ray. Ary zay mahatonga antsika mifaly eto satria tena misy ny famonjena, tena misy ny fanafana amin'ny fahotana. Satria zany omeafonahitsy tata efasy Ahosoa re. Tena mbola toizatsika hatrany ary ny fanomezantsika voninahitra ny tata efasy Ahosoa.
Jadi hamil apa menemukan anta panjang apa? Sepi suku. Jadi tu mereka menemukan yang uswa sepi suku. Kecuali yang tadi terus santai bu. Instrumen terbang itu lebih terobal, lebih cepat menurut situ kita kusanya tenis suatu tahun dari
tsara eo soasa hoe moa zareo sa tsy dia tsara fa tontono technicien ihany zay fa tsy telo tofegny zay filany baflare batterie mandalo farany eto amin'ity fahatratsira be ty faonjely dia anenina izy avy efa fotoana foy samatra zay ilainy aina fa heveren'ny olona fakilalao mihitsy moa tia teo manompo any zanateo hoe Elohim Israely zany n'Andriamanitra Israely dia le Andriamanitra Abraham tsy maintsy ambara amin'ity zao monina ambony tany ity zao ny filazana ny tsara dia ny filazana ny tsara zay fahamarinana aminjena azy ka rehefa vita zany dia mandeha ny fandinganana ao anaty bokinareo atao ilay zany fa zany le tsy nohon'le Jiosy Gasy zany nefa dia iteny ao anatin'ny bokiny zareo ihany le bokiny Isaia hoe ho aridana ny tany lasa makany firomoromoana ny tany mitsingevina tahaka ny fandriana miantona ny tany tsy misy toerany tsony ny tany mamy dia mamy ny tany ao anaty boky eo daholo zany gaga mihitsy nefa le tsy inolo zareo koa zany eo ile izy milaza fa Jiosy be dia be ny teny tia napita aminareo fa reka many atombotsika amin'izao le teny izy any metraka fanontaniana aloha tanitra dia le fanontaniana aloha nitombatsika anazy sao misy nareo aloha le fanontaniana dia raha rivariva antsika mandeho ariana soakotsika ataontsika fifaliana aikozy e fa manina raha mba isorona zany legiu zany orba misy miantso izy ametraka fanontaniana zany makaty aloha aty dia mamena plasy kely izy hipetraka eo mena seza fa rehefa tsisy ny fanontaniana dia tsy mametraka tsony fa dia hitendra hoe mametraka fanontaniana kely aty tsy misy tsony zao ihany nareo ny mametraka fanontaniana teny hoe mametraka fanontaniana raha himetraka azy dia mahazo na metraka dia izay metraka fanontaniana zany a makaty daholo dia miteny eto amin'loka eto ty le fanontaniana apetraka ho aminao dia ho valiko izy toy ny le terika hatramin'ny tranopokolonona ihany zany satria misy niteny tany hoe zay mba metraka fanontaniana fa nibahanina n'le anakahiny foana moa le fotoana dia tsy hita zay anaovana anazy sao la zay nareo koa hoe manampom-bava Eliady ave ny teny eto zay teny rehetrarehetra dia nibahana ny amin'izay ary ty fotoana dia lasa tsy nametraka fanontaniana sasany tanareo dia ndao ary petra ary le fanontanianareo a atombontsika le izy fanontaniana
dia maka dia rugi saja bicara fantani. Dia mencakap nak kira lu sana dia biasa dia bicara fantani dia. Kami nasi sakit pada saya. Siapa tahu dia bicara fantani sana dia. Suara kisah kadang kisah kekila bakal kisah kadang bapak di sini saya bakal beda kamsen alam na cara wali fantani atau fantani kedua ni fantani na faru tempecari na rene kan na fantani betul. Kemudian itu daerah dengan pasatuan di Yawaswa tumba itu waktu lagi di mana fantani ada sana Fakma di rumah pasal statif di menit kita fantani dua tumba itu bisa kamu menyalah mengambil fantani seperti Yawaswa layana mantra voalohany indrindra zany hoe Yawaswa zany tena anarana mantra raha araka ny fanazakana azy azoko trana Tendroany dia ao amin'ilay hoe Yawaswa ary zay manaraka ny Yawaswa dia tsy mahay manomboka intsony dia misy ilay teny manao hoe aza manomboka intsony miaraka anao soa azafady hoe afaka mifaotana ary tsy mahay manao taitsony dia misy ilay teny hoe aiza manao taitsony dia mampanitikitiky amin'ny eritreritry mihitsy ny teny manao hoe aiza manao taitsony ahoana moa zany no hoe tena ilazana fa tena tsy manao taitsony ilay olona ato ary amin'ny fomba ahoana zany na mahita an'izay satria hoe tsy manao malalaka be mbaba zay teny zay zay ihany tokoko mifanotaniko satria aza manao taintsony tokoa ilay izy fa zenina tongavan'ilay zanaky ny avo indrindra ahatonga ny olona anankiray tena ho tsy manota fa raha mbola ho mpanota moa zany ny fiafaranareo anao inona ty moa zany izy fa matoa zany tena hoe ho tsy mpanota ny hafarany raro mihitsy raha tsy maintsy mitiny izy mandatsaka ny rano rehefa tonga ny olona tsy manao taintsoko rehefa dia tsotra kely rehefa nandray azany Yawaswa zany ianao dia natao batisa ianao satria tsy maintsy makany amin'ny batisa moa tena sara dia eo amin'ilay batisa no misy an'ilay fanasana tena sasana tena diovina atany fieritreretanao mihitsy ny arany voasasa zany hoe ny saina ratsy nanananao ny saina ratsy zay nandalo hatrany mihitsy zay rehetra momba anao ny mikasika anao nenoneny nadalana vitanao dia voasasa tamin'iny batisa iny zay le tena batisa izay fa tsy batisa ataotao ny olombelona hoe batemy hoe batisa tsy izy zany zay no nadiso be ny Jesosy satria firy zao ny olona natao batisa tao hoe Jesosy io natao batemy angamba tsy mpanota daoly izy rehetra rehefa aveo nefa ny mpanota dia ho any amin'ny ela ho adinina amin'izany mihitsy ireo pastera sy mopera io niaza mba maty moa io ary zay maty efa nahitan'izany fitsarana zany satria ny mpanota dia tsy maintsy makany amin'ny ela ary Andriamanitra Abrahama io a tsy mety mehan'ny mpanota zany io ka izay ny antony tsy maintsy hovaina ho lasa tsy mpanota ny olona satria ilay mpanota dia sady tsy nahita anazy no tsy mahalala anazy Jaona voalohany toko fahatelo
andin'ny fadimy sy ny fahenina. Izay rehetra manota dia sady tsy nahita anazy ary tsy mahalala anazy. Fantatsika nefa fa izy no naseho anaisotra ny ota ary tsy misy ota izay rehetra miaraka aminy. Aiza le fanatanterana an'izany teny zany? Valiny tsy misy, satria le mpitondra fivavahana mihitsy ny mpanota ary tsy afaka mifahotana izy. Lozika be tsy maintsy mampiandry any eo, tsy maintsy manota. Ka rehefa tonga kosa ny Elia dia nampianatra an'ilay teny maro hoe aza manota intsony, satria naverina foana zany teny zany. Raha tonga teto ilay zanaky ny avo indrindra dia namoaka teny ao Jaona 5 andininy 7:10 Jaona 5:14 hoe zao sitrany ianao zao, aza manota intsony fa ndrao anjoanao zay ratsy noho teo. Didy ane zany e, raha ianao zany tsy afaka mifaotana, tsy ianao le mametraka fanontaniana, fa ianareo zay mihaino sy mijery azy zao tontolo zao. Satria mandeha amin'ny internet ty, amin'ny télévision sy ny radio, ary betsaka ireo manaraka. Tsy Madagasikara rery manaraka an'izao fandarana zao fatranay pita-dranomasina, ary betsaka ireo mametraka fanontaniana aminay rehefa maheno ny teny sy ny fampianarana. Tsy voandroany nefa io samy voakitikitika daholo ny saina amin'izay fanontaniana zay hoe ahoana no tsy hanota. Satria le nampianarina anareo hatramin'izay hoe tsy maintsy manota fa Andriamanitra micomprendre. Io le nampianariko anareo maro hoe tsy misy Andriamanitra micomprendre zany. Raha ny comprendre anareo izy tsy tokony vonono nareo ka nataony hoe vovoka dia miverina vovoka, fa sady mitory teny ihany mantsy raha lotoko le fanontaniana ny tena maro mba hiditra tsara amin'ilay olona le teny. So na mieritreritra otra lavitra kosa izy zany fa mba mifefeza mahasoanao koa izy le izy. Andriamanitra dia niteny misy tamin'ny alalan'ilay zanany hoe aza manota intsony. Dikan'izany takina le hoe tsy manota intsony. Ary naverina zany teny zany tamin'ilay vehivavy janga, le azo mijangajanga hoe za koa tsy manamerika anao fa manomboketo aza manota intsony. Nefa ny ianareo rehetrarehetra mivavaka moa tsy ninareo mianakavy mivavaka, nefa ny résultat mpanota. Nanamarina n'izany teny zany ary ve sa tsy nanamarina? Raha tany amin'ny Jesosy taninareo nanamarina an'izay sa tsy nanamarina ary? Nanamarina nareo le hoe tsy maintsy manota. Fa rehefa tonga Elia dia niteny hoe ny mpanota ane ka makany amin'ny elo ary Andriamanitra keka tsy hina le mpanota ary zany namono anareo. Ka diso hevitra le miteny hoe Andriamanitra micomprendre. Raha micomprendre nareo izy tsy tokony vonono nareo, fa tokony nataony aza hoe ho an'iray le anankiray fa ny ray ihany ny aminareo roa, fa le ho anina koa teratero tsy dia problème. Fa matoa izy tena nandringana anareo, nataony maty nareo tsy faly amin'ny nataonareo izy ary tsy micomprendre zany izy. Amin'ny mpamorona tsy nareo rery ny zavaboarina amboarina, rehefa mandrebireby azy nareo fahotanareo dia ho atsipony eny amin'ny nareo. Ny fahendrena manavatambaza ny eo Andriamanitra Abraham io. Tsy akony anareo ny zesy teny hatreny hoe izy ny mila anay, mpamorona anay izy. Ka ny mpamorona zany rehefa matehitra azy ianao dia aringany ianao dia manamboatra azy izy fa vitany anay zany. Ary zany mihitsy tonga ny osa hoe afaka mampiteny andreo vato reo ane zahay, afaka mamorona olona ny vato ane zahay, afaka manangana taranaka hafa ane zahay. Ka aza mba misezizezitra nareo olombelona, fa nareo maty tena be zezitra sy maty kamba mba voanareo, nefa tsy makaiza koa ny fisainana rehefa tena jerena. Zany aby raha tsy takatry nareo hoe aza manota intsony, saingy tsy vitanareo le izy dia mahafinaritra nareo le mpitondra fihevana amin'ny teny atsika tsy maintsy manota ary zanako, nefa ny ratsy ane zany sary zany le teny ao anatin'le boky anefa ny dia miteny aza manota intsony, nefa ny dientinareo zany boky zany ampitahana olona aza olona client. Le client tonga ampiangonanareo
atsipinareo any amin'ny alalina le boky mitondra famonjena. Le boky nomena anareo boky mitondra famonjena, nefa ny indrisy ilay teny mitondra famonjena nampiasainareo amin'ny tana olona mipazana ny amin'ny elo. Everinareo fa tsy zavatra désirana aloha zany. Petranareo amin'ny plasin'ny mpamony fa zany ake matezitra azy daholo. Batainareo mpitondra fivavahana le bokyny, mitanjona amin'iny boky iny tonga ny olona tsy hanota. Nefa ny zavatra nataonareo lazainareo fa tsy maintsy manota ny olona dia araka le fantena teo matsy hoe ahoana mahaposible zany, satria tsy mbola nananareo le fanafana, satria samy mpanotinareo. Rehefa te ho afaka nareo dia tsy maintsy milina zay tena mpanafaka. Raha ho afana ny olona tamin'ny fahotana ny ilanidiny Yehosoa dia afaka ny fahotana. Very nefa n'le anarana ny potehinareo olombelona, nampidiranareo Jesosy Jesoa tao. Raha Yehosoa ny tokony hipetraka ao dia afaka ny fahotana ny olona. Anaran'Andriamanitra ny Grika ny napetrakinareo tao, nefa le mpamody Jiosy avy any amin'ny Jiosy ny famonjena. Jaona 2:4 Jaona 4:22 avy any amin'ny Jiosy ny famonjena. Noho izany raha mpamody Jiosy anaran'inona ny tokony hipetraka ao anatin'iny baibolinareo iny? Lozika be anarana Jiosy fa novenareo anarana Grika, ary avy eo nogasinareo nivadika anarana gasy eo. Jereo ty zahatra ataonareo dia tsy tahitra amin'izay le mpitondra fivavahana mampianatra hoe Andriamanitra tsy mila vanina amin'izany. Isika misy fahadalana atao dia lazaina fa tsy mila vanina. Rehefa tsy mila vanina atao iny ny fivavahana io, tokony akatona ny fiangonana e. Satria fa sady tsisy mila vanina, tsisy maninona, atao inona zany fiangonana io? Fiangonana mamoehatra ny tenizy, mamokatra olona ho mpanota. Tanao zany nareo ny olombelona miantsy ady amin'io Andriamanitra io, miantsy ady amin'io Eloheny Israely iny nareo olombelona. Rarana raha mitonga aminareo ny fandrianana. Ozany hoe aiza koa izay fandrianana eo? Ahita tsy ho ela ny masonao ary aza miantso vonjy fa ereto izay anjoanao. Toezatsika lekely. Ahoana ny afaka ny olona anankiray ho tsy mpanota intsony? Manatona ny Yehosoa, zay aloha ny voalohany. Mihaino tahaka an'izao taonareo zao, mandray an'ilay teny dia tsy iza ilay ampianarinao amin'ilay teny fa Yehosoa. Fa io le nidina tetỳ aminareo tetỳ fa tsy Jesosy, tsy Jesoa nidina atinakety. Fa raha izany dia efa afaka tamin'ny fahotaninareo ary lasa tsy nahay nanota intsony. Fa matonareo mpanota manakandroany ny mpitondra fivavahanareo mihitsy tsy afaka amin'izy dia ampianarina izany nareo. Fa ny tena marina tsy manota intsony ny voalaza le tena zanaky ny avo indrindra. Ilay niantona teo amin'ny hazo fijaliana dia teny hoe aza manota intsony Yehosoa zay, ary zay miaraka aminy tena tsy manota intsony araka an'izay nitenenina ao anatin'ny baibolinareo zany, ary ao anatin'ny Sefer Torah Jiosy mirakitra an'izany koa ny tena. Zany hoe ny tsy fahavitanareo olombelona anazy dia mody novainareo izy. Zany ny adalanareo, novainareo ny anarana io nareo fa lasa mpanota. Adalanareo le zany e. Iza moa mitenanareo vao io? Tsisy tonga saina mihitsy ny hoe le tena ingy miteny hoe raha manota dia sady tsy nahitan'io Andriamanitra io tsy mahalala anazy, dia samy tsisy tonga saina ne nareo nandrairana. Normal nareo tsy tonga saina ty samy mpanota, ka ny mpanota tsy avitra mpanota, fa mataonareo avitra tonga le tsy mpanota. Elia zay. Zany no mahatonga namampianatra nareo amin'izay hoe maizy nareo mitotika. Inona ny laminasan'izany Andriamanitra zany na Eloheny Israely? Eto hoe Eloheny dia Andriamanitra amin'ny teny Hebreo. Inona ny tanjona? Manatona ny Yehosoa. Rehefa atao batisa amin'izay, satria rehefa resy lahatra ianao dia niaraka amin'ny Yehosoa tsy mpanotra fa tena za mba teo vonjena, za mba teo any amin'izany lantilanitra zany, teo totosoany amin'izany paradisa zany dia tsotra manatona ny Yehosoa.
dia manao batisa. Misoratra anaranareo amin'ny batisa. Hoe za toky soratra anarana amin'ny batisa. Vita ny fisoratana anarana dia no foana aloha fampianarana ty ny batisa ny amin'ny 8 mars 2026 vao misy. Mbola nomena fotoana eritreretana daholo nareo. Ary zay na tonga ny afaka mametraka fahantena dolona ny adalana ny endry. Vao averina ny sain'ny adala ho lasa sitrana ary ny endry tena nampahendrena andeha amin'ny famarinana. Ary rehefa vita ny batisa dia tena voasasy ianao, tena nodiovina ianao. Saingy efa nosasana ianareo, efa voadio nareo tamin'ny anaran'ny Ahosoa sy tamin'ny fanan'Andriamanitsika. Any amin'ilay batisa nodiovina nareo. Asan'ny apôstôly 22:16. Asan'ny apôstôly toko 2:20 andehan'ny 2:40. Mitsangana antsony anarana. Ary aoka ianao tao batisa mba ho sasana ho afaka amin'ny fanontolo rehetrarehetra. Any amin'ny batisa zany ianao no sasana. Zany hatrany dia lasa madio be mihitsy any. Zay le tena any Ahosoa zay. Fa tsy batisa any amin'ny tsizy mba hampanota ny afaran'lisa. Fa ny tena batisa any Ahosoa mahatonga olona tena lasa tsy mahay manota. Rehefa voasasa ianao ka efa madio amin'izay moa anao dikan'izay noho ny amin'ny teny Ahosoa. Dia rehefa voadio ianao dia zay voalatsaka ny fanahy masina. Ilay tena fanahy masina tena izy fa tsy tenenenareo fiangonanareo hoe fanahy masina hoe fanahy masina. Fanahy masina efa ny vava feno paraky. Fanahy masina sigara mbola pololotona ny vavanao. Fanahy masina efa fitsangatsangana mbola ataonao. Fanahy masina efa mangalatra ny ataonao. Fanahy masina efa mbola miteny ratsy io vavanao io. Fanahy masina efa mbola lozanao makany amin'ny doany sy manompo sampy. Aiza misy fanahy masina hitondranao makany? Hanao an'izany rehetra zany. Tena fanahy masina tsy mitarika olanao ratsy zany noveninao. Fa ny fanana demoniny manao an'izany. Zany ny profatsitsy Andriamanitra miaraka aminareo zay. Hatramin'izay. Verina ny tompony teny. Tompony soratra masina ny pelatananareo iny. Ary sarotiny zahay. Satria ny vira varainao ny teny marina. Tsy anareo io fa anay. Ary vokatry ny mpangalatra tsy mahafantatry ny ninona naka an'ilay boky ny famarenina zay anay dia io nareo fa nanota. Tsy hainareo akory ny ao anatin'ilay boky. Ka amin'ilay teninao teo ahoana ny possible zany. Rehefa milatsaka ilay fanahy masina amin'ny olona izay nidiovina dia iny fanahy masina amin'izay no mitarika anazy. Ary lasa mpananatra anazy, mpibedy anazy, mpanoro hevitra anazy, miteny aminy ary miresaka aminy any amin'ny saina mihitsy. Ary tena mifandray amin'iny olo iny zany fanahy masina zany. Mahatonga n'iny olo iny tsy mety manao ratsy mihitsy. Ary raha misy sary ratsy mety mandeha ny aminao reny iny, rehefa nidevoly ny fanahy masina mitandevinao barazy hoe tsy mahazo makany ianao. Ary zay no mahatonga ny hoe tsy mahay manao ratsy tsony ny olona amin'ny Ahosoa. Satria tanteraka amin'ny dolo ny teny marina zay laminasan'ilay Eloheny Israely nandrotsaka ny hatsarana amin'ireo olombelona. Saingy tsy nitianareo zany. Nitianareo olombelona dia araka ilay teny eto amin'ny boky hoe fivavahana manaraka ny sitrapoly, fivavahana metimety amin'ny lalakalena, fivavahana tsisy maneritery ny ataona, fivavahana mifanaraka amin'ny eritrerina. Io ataonareo. Tsisy Andriamanitra iaraka aminareo zany fa very lalanao nareo. Very fotoana. Vavabavaka fahatany any amin'ny tsizy. Tsisy meno zany nareo. Efa voalaza indro ny tanany ava tsy fohy fa mahavonjy. Ary ny sofina tsy laldalovana fa mahare. Fa ny eloko areo ny hevitra mampisaraka nareo n'Andriamanitra nareo. Ary ny fahotanareo ny mampiafina ny tavany aminareo. Ka dia tsy meno izy. Ndana vakeo ny bokinareo. Isaia toko 7:10. Andininy voalohany sy ny faharoa. Vakeo fao zany teny zany. Eo Andriamanitra Abraham io tsy meno mpanota zany io.
veriverezan'ireo mpitondra fivavahandreo fotsiny nareo. Reo tena mafy ny anjohan'ireo, ny aza mba maty moa nareo. Zay namanareo maty taloha efa nikaikaiky sy nijaly. Rehefa nandalo ny fitsarana. Zay ny nanomezana nareo avoka. Jereo tsara fa lefa namasina voalazo anatin'ny bokinareo avoka mpisolo vava le io e. Matonareo zany mena mpisolo vava ho tsara inona ny dikan'izany. Rehefa maty, rehefa mialeto. Ka miomana ny dikan'izay ianao. Tsisy fantatrinareo aby ny lozanjohanareo. Batabatainareo i boky rehefa ny boky ao anaty teny ao anatin'io boky mepanga nareo daholo. Izay fitiavanareo izay mahay soratra masina, mahaiko ny tsy afaka tamin'ny fahotana. Tsisy fantatranao koa. Ka rehefa andro le fanahy masina dia iny amin'izay no mitariky. Taritiny ny fanahy masina iny amin'izay ianao dia izy ny manoranao lalana andehananao ary mananatra sy mibedy ary tena tsy mahay manota intsony. Toy izany ka misy io nara mbola manota, reny ny adalàna. Reny le tsy te hiaraka amin'ny Yehosoa intsony, tsy te ho taritiny fanahy masina ary mitsipaka ny fahamarina, dia tena dakany Yehosoa rehefa izy manao azasainy zany. Ianao ve mba zaranao aza nazo ny famonjena, ianao indray ny ahatra matika ambony le mpamonjy. Men daky ianao dia any ianao sy nitanao ny amin'ny hena. Zay reny ny hitanareo reny. Raha rao miteny hoe kahoana misy olonareo nivoaka tao, hoaiko taka ny devoly io. Vokano ny devoly tsy teo kaikin'io Eloheny Israely io hatramin'izay no mipetraka, ngay tsy tao amin'ny lanitra ny lanitra. Kangamo ny devoly tsy teo kaikin'io Andriamanitra io. Fa ny sitrapony ny tenao adalàna, ka sitrapony indray koa ny anazy, mitovy ihany le kilasy. Ka rehefa sitrapony le olona ny te hiala, dia mitovy amin'ny devoly koa ny lalana. Roahany izy. Fa rehefa tsy te hiaraka amin'ny devoly ianao, tsy mety manota zany mihitsy ianao hatramin'ny farany. Inona te hoe te hiaraka amin'ny devoly, te hijangajanga, te hangalatra, te sotro toaka, te fikaromboly, te hanao zo adalàna maro samihafa zao, mbola te hamonjy balina, mbola te hanao ny adalàna rehetra hoe hainareo zany. Rehefa te hiverina amin'ny adalàna ianao, normal ianao tsy maintsy manao ratsy ary tavaraka amin'ny devoly. Ka rehefa tianao indray miaraka amin'ny devoly, ialany Yehosoa amin'izay ianao, tsy tafaverina etsy intsony ianao. Zany ka tsisy intsony. Hoe olona vita batisa ve ianao? Dia miala atao amin'ny Yehosoa ve ianao? Dia miverina lolotra ve ianao? Dia mbola tafaverina ato ve ianao? Zany ene ka tsisy. Tsy azo lotoina ny fanjakana masina. Masina ny dadanay, masina ny zokinay, ary zay iaraka aminy mila masina tahaka anazy. Zay zany ny valiteny mokalova sady ohatrany hoe lavolava fa tena miainy rehetarehatra zay. Ia, sotra betsaka tompoko fa azoko tsara ilay izy. Fa tokoa mbola misy fanontaniana kely zany. Zany hoe le fanontaniana teo zany efa mpiakatsikaika ny tena iainantsika. Fa lasa nitarika saiko kely koa zany efa talohan'izay fanontaniana mipetraka izay ny hoe anaran'Andriamanitra voalohany mihitsy Yahva, azafady tsy dia haiko Yahva. Dia io tena anaran'Andriamanitra tany voalohany indrindra fa saiky misy tantara be moa zany nahatonga an'ilay izy hoe tsy tafiditra tao anatin'ilay boky intsony dia soloan'ny olona anarana hafa. Dia mahatonga sainana koa zany hoe tsy mba anisan'ny hoe eritreritra tokony atao ve arahamitro no miteny hoe tokony sa tsy azo atao tsony no hoe tokony ho ampidirina ao anatin'ny fitorinany tso zany zay na ao anatin'ny boky. Zay zany mahasalama mampieritreritra anazy. Tokony ho anaran'io no idivana averina ao anatin'ny lay boky filazany tsara zany. Mety ho azokazonao tokony tenena fa tsy haiko tsara aloha le manazava azy. Maro izy anao dia nahita an'ilay jiosy gasy. Ary nahita ny nataon'ilay jiosy gasy daholo zao tontolo zao ohatrany reny le izy. Zay
mbola manana fatena be dia be misy sakatra izy amin'ireo azo daholo mitety atsika azy atao mbola izy nazavaina hatrany amin'ny voalohany ity daholo fotsiny adalanareo olombelona dia samy naka ny anjarany teo daholo ka takanao takanireny hoe na enio ary hoe marina io dia aiza be aloha na viteteny azany hoe kody daholo ny zavatra rehetra hoe zava-miafina ararotana le tena atao soatra matsiny hoe zava-miafina fa ny zava-miafina nge le famonjena ny zava-miafina e miafina ho azy very le famonjena fa rehefa teo voavotra ianao a hitanao io zava-miafina io atsisa le zava-miafina fa yahosoa yahosoa le miafina ho azy very efa ny haindika rehetra le famarihana fampetraka fanontaniana izy aminareo eto atsirabeny mba nanatona an'izao marina zao ianao aloha zao ny anankiray jereo ara zay mba izy amin'reto olona reto ny avy eto atsirabe fa azo isaina amin'ny ratsan-tanina amin'reto vahoaka reto teny mahitsy eniny zao hoe lasa tsy manota intsony inona keny andehananao am-piangonana raha tsy nitanjona no lasa tsy manota intsony tsy navita nahatonga anao tsy mpanota nefa ny fiangonanao io tsy mba nitarika anao lasa hoe tsy mahay manota nefa ny avy mpitondra fivavahanareo rehefa enonareo nefa afatena hoe tonga le tena mpanavaka amin'ny fahotana fa nga nisy niditry nareo na niraina taka tamin'ny androny Yahosoa ihany tonga Yahosoa ny teny tamin'ny Juda zangy no izy e zangy le nendasanareo e inona nanaovany anazy vonoiny teo amin'ny azo fijaliana ka tsisy netiny haino azy même refrain tonga toy eny any mitondra n'le asany any le asany any ty averiko ty ary nampisehonareo mihitsy tena afaka nareo iranareo mahita zao olona zao samy teny hoe afaka amin'ny fahotana daholo ary tsy mety manota intsony fa ny tena mipetraka le fiangonana misy nareo tsy mahafaka fa miaraka amin'ny kosa ny afaka daholo inona ny tsy nanatolana anahy zay le fa ny tena mipetraka satria izay ihany ny valiny tenina eo maninona raha misisitra hoe vaina eo anarana io zara mahitsy be tonga eto sy rarahiny Yahosoa tonga atao Israela tsy ny rarahiny fa ny vonoiny iza ny mety iainy iza ny mety anovana io anazy ange boky fa tsy anahy aiza ny any vaina an'io aminao na ny fiavina vola efa fiavina volona ane zao hoe tonga eto mihitsy le mitondra le fahamarina fa tsy boky no mitondra azy fa efa olona tonga olona zay miteny anareo ty ny marina aminareo tsy izy eo ataonareo mbola tsy mihainonareo ka tsy mampibe ve raha boky vo enona me zany tonga le tena tompo miteny tino izy tsy inonao fa boky ve zany vo inonao tsy anao le teneniko tsy anao miteny oatra azany rehetra tena tsy anao fa le mihaino rehetrarehetra io teneniko io valiny a tsisy mihaino zany fa zay voalahatra ho any amin'ny fiaino zay Yahosoa manaraha dia zay koa ny averiko hoe zay te ho any aminay ho any amin'ny lanitra ny lanitra lay ho tonga any amin'ny lanitra lanitra dia ireo zay tsy te hanota intsony manaraha ny Elia zay ny atao Elia mamerina ny fony rainy amin'ny zanany ary mamerina ny fony zanany ho any amin'ny rainy ny famerenana an'izany dia le lalàn'ny fanalana ny fahotana ho anareo olombelona raha tsy afaka ny fahotana tsy tafaverina zany nareo tonga Elia tena mamerina mihitsy ny anareo avinavina ny nasetrinareo 7 taona ny esako teto amin'ity taninareo ity no tanterahako teto ilay teny hoe ary ninosy andra ny lalàny tonga teto Madagasikara Elia tsy maintsy nitanterahana ny teny milaza Isaya 2:7 andiny voalohany dia ny fahaefatra Isaya 42:1-4 tsy maintsy tanterahako ny teny zay nanoratana tahaka ny nanoratana n'ilay zokonay Yahosoa ino ny mpanomboka ilay tantanana lay voafitoko sady tsitrakiny foko napetraka ho amin'ny fanahiko amoaka fitsipika ho any jentilitsy izy io zany amoaka fitsipika aminareo io dia fitsipika manafaka amin'ny fahotana ary ninosy andro ny lalàny ho tonga any amin'ny nosy zany lalàna zany Madagasikara ilay nosy voafidy tonga eto aminareo Elia nampianatra izy nalanareo tamin'ny fahotana fa niavonareo nareo niaritra
ny haino fagagana sy ny mpanao fagagana satria ho an'ny nofinareo ny tadiavinareo ny nofinareo foana ny tadiavinareo sakafo fa tsy manetetinareo an'ny fanahinareo zany natonga ny apôstôlinareo ny teny hoe ianareo tsy eo amin'ny nofo anefa efa ho fanahy dikan'izany tsy ny nofo ny tokony vikisinareo fa ny fanahinareo raha tena misaininareo ary hoe Yahosoa hoe ny teny izay meko anareo dia fanahy sy fiainana ny nofo tsy mahasoana inona inona fa ny fanahy kosa ny mahavelona Jaona 6:63 Jaona 6:20 noho izany mandehana ho amin'ny fanahinareo fa tsy ary amin'ny nofo be nareo ary jareo io vivavana rehetra io resaka nofo daholo ny atao ao fagagana e fanasitranana e ho an'ny nofinareo nge izany e fitahina e ho an'ny nofinareo nge izany e fa aiza le an'ny fanahy tsy afaka manao an'izany izy satria izy ara-mifatotra ohatranao koa samy mpanotinareo miara-mifatotra tsy afaka hanafaka olona ray mihitsy nefa mifatotra mpanota tonga ely amin'ny teny marinanareo tsy elonareo le izy teo zay nao hoe inona raha mba sasina le boky hovainana ianareo valina ny tandremeko hoe sady tsy anao izy ny tsy mila an'izany efa niavina izy ka tsisy nina azo atao amin'ny tsony zao teny marina zao rehefa nopopainy zareo atao anatsony ny anao zavatra aminazy miandry ny fandriganany izy ary tonga ny mpandringana samy manaviteny jaranareo mandidika sy misaina ry olombelona fa izay ny atao hoe Elia rehefa tonga Elia dia ho avy ny fandriganana dikan'izay tsy akambola ho avy efa eto aminareo eto ahitany zavatra mahatsiraviny aorianany teny omenay mandro mandry manana aretina daholo mandro mandry lamindamina za koa raha mainka tena ampahelo mihitsy ny hoe lamindamina daholo aza misy taitra mihitsy aza misy miraharaha aza misy mivakiloha everinareo fa nampitahotrareo moatsy ane ny teny hoe misy volkanika eto amin'ity taninareo ty fa manahoana ny fatahoran'ny olona ny volcan am'izao tsika miteny zao fa teninay zany tenin'ny Elia voapokanay daholo ny volcanareo toy zany hoe aiza koa ny aposible an'izany Madagasikara tany maty na nanontany fa mihetsiketsika be nge ny tany eto amin'ity taninareo ty zany ny famantarana hoe efa ho avy ilay tena mpandravanareo izy le andravanareo la Yahosoa tsy nirarahinareo la Yahosoa ny volonareo teo amin'ny fijaliana ary efa mandeha ny pelo lalana anazy Elia zany zany mahatonga ny Elia miantsoantso farany mamaraparana ny antsoantso anareo mba maiza misaina am'izay fa ampy izay fahadalana fahavendrana an'izany na tsy peny amin'ny eny foana ny fanahy nefa dia mahita tsara mihitsy ny hoe Andriamanitra tsy meno mpanota Jaona 9:30 Jaona 9:31 fantatsika fa Andriamanitra tsy meno mpanota dia ao anaty bokinareo anie zany teny zany dia inona ny mbola io le volonao anatin'io fahotana io inona ny mbola ipetrahana amin'io fiangonana tsy mahavaka amin'ny fahotana io fa ngamonjy anao mampiarana i paster ny anazy ara mbola problème ny anjao anazy ireto foana e zay ny mahatonga nanome mihitsy hoe nareo mitondra le boky ny ampelantananareo baiboly teneniko nefa le teny eo miteny hoe ny mpanota dia ho an'ny amin'ny farihy rehetra Apocalypse 21:8 Apocalypse 21:8 fanila sy ny tsy mino vetaveta sy ny mpamon'olona ny mpijangajanga ny mpangalatra ny mpandainga ny mpanompy sampy sy ny mpanao ratsy rehetra dia anana ny anjarany any amin'ny farimy rehetra afy sy ny solofana zany akeny miandry anareo iny boky lanjaina sy vakina aminareo iny zany ny teny ao anatin'iny ianao ngeny voatifitra amin'izany fa tena tsy misaina mihitsy ny ve ozany hoe ianao kosa tena masika be zay tena mandravy zay raha vany hatramin'ny farany io dia volanao anareo fa io ngeny nanao anareo
dia tsy maintsy mafy ny teny makany amin'ireo fa bazaka olo farajany tsy afaka ianao zatra ny teny mandango lango foana hatramin'izay teny malefaka sady tsara lahatra ny amin'ny tanany fony tsy azo saina Romanina 16:18 Romanina 16:18 fa teny malefaka sady tsara lahatra no amin'ny tanany fony tsy azo saina ka za tsy te metaka anao tsy azo saina mena ny teny manasitrany ianao egany ianao iaino ana ity ny fotoana farany andalovanay eto tsy dabe ka anaovanay azo ohatran'izao tsy haikony tsy andalo etsy mandalo etsy efa tsy mitoro teny aminareo tsy fa raha mandalo etsy zavatra hafa amin'izay no mitrangy aza miteninareo milaminy izay tsisy milaminy izany tso riatsila be o misy volokany kaikinao io mahitsy be any teny aza misizizista aza matikamo mbola anjarany volokany zao no mipopaka tsy majinijinika aza gaga raha misy miororo amin'izay rehefa kelikely eo aza gaga raha misy afo mivoaboaka amin'izay ny ananonaninany nandalo teo aminao ny teny fa tsy ndrarahinao anjaranao ndray ny miororo zao zao ne zay tsy miororo amin'izany e hitatsika hatrany amin'ny lavatranonao iororo sangy aminao moa zao teny zao zany ny atao Andriamanitra Abrahama ary rehefa tsy faly aminao izy mamela izy ianao zy olombelona kakany io ve mianatra be vava aminazy fa ianao no izy marary ianao mbola mitady dokotera raha tena mahery ianao aza makany amin'ny dokotera zany ara tsy aritra anao zany ara tsy vitanao miaritra an'izany noho izany kely any afa aza be vava fa fananarana ny ahy ny endry mahita ny lozaka mery ny adala mandroso kavo mba tsy ho any amin'ny kilasiny adala mbovoy ianao fa any amin'ny kilasiny endry mba ho sitrany manatona ny ahosoa ka ny valiteny farany menanao tsy mety trony zany anjarany eny any manangona zay ho any amin'ny lanitry fa izy rehefa tsy hainao aloha izy tsy hainao ntsony sady tsy misy solution ntsony efa tsy manana fotoana ntsony tsika tsisy hevitra ntsony efa vitsy de vitsy ny andro sisa iainanareo de tonga ny biby io fahatongavan'io biby io mihitsy ny mahatonga ny amin'ny teny aingana hoe mivoanareo fa rehefa tonga ny zany biby zany fa tena tsisy nina azo atao ntsony e samy manavotraina daholo tsisy azonareo atao satria tena biby amono anareo ary andefanareo any amin'ny elo zany mahatonga ny aliany manao antsoantso avy hoe mba miverenana ianareo saingy ianareo mahita mazava ve ny teny ho andao amin'izay ka fa tena manao zay moa fanontaniako efa elaela ihany zany voalohany dia le faharoa amin'izao andro atonga avanapatsela be zany sotra be fa fanambasa raha soanao sotra be fanontany manaraka andray hoazy mbola mety fanontaniana manaraka eo aloha metsika voninahitra Yehosoatsika izy ale tena izy ale tena niantona teo amin'ny azy fijaliana ary izy ale ny santoko mpiantona teo profony zany mpanota daholo zay niaraka taminy nefa ny soratra masina miteny hoe atao mafy ny teninareo ny sandoka ny zaza tsy sandoka tonga Elia tsy mety ravy ianao zay voanato any efiana tsy maintsy mahita any Elia izy ao zay efa nanome famantarana rabany any ampitan-dranomasina any rehefa nena tamin'ny Elia fa elaela tena nanatona zaro saingy za moa mbola ty fa tahotra sy ororana eny any mipetraka amin'ireny building be reny zao
satria le ororon-tanytra dia tena nanaraka ny teninay, araka ny teniko hoe hipoaka daholo ny volkana reo. Ty ny famatana zany hoe tsy ao anatin'ny baibolinareo zany hoe hipoaka daholo ny volkana reo any pahary Madagasikara mbola tsy nipoaka dia fanofana saingy ny ororon-tany efa ombaniny io. Za tsy maniry lozanao ry malagasy fa tena mafy ny anjoana, tena miteny anareo teto aminareo no nomena ny teny marina, nareo no nahazo an'io voalohany fa zao ihany ve ny mba azona vodany, saingy mifaliry voafity mifaliry fa tsy mba ny olona tao fahagagana nareo, tsy mba ny olona tao fanasitrana, fa ny olona tao fitiavana ny Joshua. Zay petraha daholo aloha, petraha daholo aloha. Fanontaniana manaraka tsy Andriamanitra izy ametraka fanontaniana izy Andriamanitra. Misy dia micro e aza taraikiraiky kosa tiana soana ambassadeur Naochasy Adrede fanontaniako tompoko hoe le teny hoe ny ankonanao ihany fahavalonao io ve zany miatra amin'ny rehetrarehetra mihitsy? Miatra amin'ny rehetrarehetra iny e lozika be izy zany meko tsara ianao ny malagasy sao dia mifafaka amin'ny Jesosy sy Jesoa fianakavinao nefa ny reny ianao nefa nakaty amin'ny Joshua ka tsy efa mpifahavalo automatika fianany ohatran'izany koa ny eo amin'ny silamo dia tena miaraka do izy mihinan-kafo samy eo ka raha misy olona anankiray resy lahatra ao ka tsy tonga dia mpifahavalo automatika ve tsy nareo nge ny manangana ho fahavalaon zareo fa zareo no manao an'izay automatika aminareo satria nareo vitsy anisa dia tanteraka ilay teny hoe anany foninareo izy maro anisa dia ny maro anisa tsy maintsy manenjika ny vitsy anisa dia zay hoe ny ankonanao ihany ny fahavalonao mazava ve izy zareo samy zareo kokoa zany raha ohatra hoe seda zao dia fahavaloko izy zany dia raha samy zareo samy jentilisa zany dia fahavaloko kokoa rehefa orinao dia ifandipatra amin'izay kokoa zany. Ilena tokony ho an'ny Joshua sy miaraka amin'ny Joshua io teny iny fa tsy ho an'zareo fa ny momba an'zareo indray dia hoe miady ho azy izy ke fe fikorotana amin'ity planeta terre nareo ity tena nareo moa tsy mino an'izany nareo misy moa le omaly le teny haiko ny izany zany hoe zany taditinao zay teninao zay rehefa amin'ny fotoana tsy ampoiziny fa zay nitsiry zareo zany fa mety zareo afaka nanareo zay tenina zay ny ankonanao ihany mifahavalona ho an'ny ato amin'ny Joshua zany le saha zany mazava ve dia fanontaniako faharoa hoe mahakasika le fitsarana mizara roa zany le fitsarana dia rehefa maty zany olona dia tsaraina dia faharoa zany manao le fitsarana manaraka any ambony any zay fanontaniako faharoa toa dia tsara ny mba miaina ny fitsarana dia misy sokajy anankiroa ny tena izy fitsarana amin'le fandefasana ny olona makany amin'ny lantilanta aloha zao hita voalohany zao dia makany amin'ny toerana anankiray natao hoe VSCC misy VSCC ao ambony lohanareo ary eo daholo no mipetraka ny mpitsara mandray izay olombelona maty ety dia makany daholo aloha tsy manana fahefana miditsany amin'ny lantilanta zany izy anie raha tsy mandalo ao zany ny fanasivananareo voalohany dia ny ao no afaka mandefanareo any ambony any tsy voalaza ao anatin'ny soratra masinareo zany tantara zany satria tsy mbola naseho an'ny rehetrarehetra zany teny zany anjarany Elia mampianatra an'izany zay ny atao hoe Elia anjarany Elia zay tany amin'ny lanitry ny mampianatra nareo ty daholo ny zavatany reto ny ilainareo reto no andalovanareo dia ao anatin'io toerana io misy andreo mpitsarareo zay misivana n'izay azo alefa makany amin'ny lanitry satria masina loatra zany lanitry zany ka tsy azo idirana mpanotsy zany
fa maizana iza mandefa olonany mandefa fanamakany ka fanampanotana lefany dia mandringana an'izany avy hatrany dada iavana ka tsy misy olona adaladala sanatria zany fanampitsara satria mpitsara reo ka andefa olona fotsiny eny io toerana masina io zay no nanaovana reto mpitsara reto mitsara nareo mialoha fotoana zany ake io nareo lebeila manao reo fangalarana tahaka hoe tribunal première instance dia tribunal cour d'appel dia zay hoe cour de cassation nakatahaka ny zavatra any nareo fa tsy hainareo ilay zay misy an'izany dia zay io ao anatin'ny atao hoe vaisseau spatial du CNDC tsy zay ny tena anarany fa zay ny ilazako anazy aminareo ao no mandray ny fanahy rehetra zay miala amin'ity tany ity dia any dao raha misy miteny hoe ao anaro ny fanany rano hitanakary dia vola iny mody misandoka iny fa tsisy an'izany mbola andrebirebena anareo koa reo e olona mora rebirebeny rebirebeny dia vola amin'io mody mahita zatra sy ny fahotany io dia inonareo fa marina lizy fa le tena teny marina tena mamonjy anareo tsy raha inareo rehefa mba hamonjy any aza le vatana mety maty rapitsy no vonjeny fa vonjeo nefa nazy iaina mandrakizay mba hiatana mandrakizay fa ina nge ny tenenao e tsy ty nofo ty nge ny enao tsy enao tsona nge ty nofo ty e fa ny tena mandravitra ny mombanao a dia ny fananao io vonjeny fa aza ty nofo ty ny vonjenao vao fetaka ny devony foana traizatraiza dia toy zako le tena dia rehefa maty nareo dia zay manao ny fitsarana io rehefa avy eo nareo a mbola misy sivana koa ny ambony any hoe teo amin'ny asa satria rehefa nanao ny asa ianao dia mahazo an'le akanjo rehefa tsy nanao an'le asa ianao dia tsy mahazo an'le akanjo dia mitsipy eny amin'ny herindray ianao satria nanisan'ny maro-pitiavanareo any ahosoany ny asanareo zay hoe ny asa maro nataon'ny olona masina any ny azaonareo ny le nahazo an'le akanjo fotsy idiranareo fampakaram-bady ny zanakotsy asa maro nataonareo zay maro-pitiava fanohananareo momba ny ahosoa rehetrarehetra maro-pitiavanareo zay rehefa tsy nanao an'izay nareo dia tsy nampisy fitiavana ka rehefa tsisy fitiavana tsy mahazo makany toy izao ny fitiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao nomeny ny zanan'ilay tokana izay rehetra mino azy mba hanana fiainana mandrakizay ary nambara tamin'ny fomba fisy azy zany teny izany hoe ity ny zanako malalako izay sitrako izy no eno izy ka raha tian'io Andriamanitra io ianao ilay reeny Israely ianao tiavy ahoso ahy ary rehefa tian'io ahoso ianao mazava azy manona anazy ianao tahaka ny vatinao rehefa tianao dia menao azy hitadiavana marina satiso marina satiso e zay ny azaonareo le akanjo fantaina moa ianao dia tsy maintsy mamaly iny lay fisavananareo faharoa ary ny fanotelon'ny farany dia any amin'ny fitsanganana misy ny fitsanganana dia mbola le misy amin'izay le fampidihana rikatra amin'ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao hoe mitsangana daholo ny mahatetra rehetra dia samotsaraina arak'izay nataony amin'izay dia zay mety voafidy rehefa zatra sarotra be zany dia mety ampidirina rikatra amin'ny lay tany vaovao sy lay atao hoe Jerosalema vaovao fa ny tsy voafidy zany dia any farimy rehetra amin'ny sesofara zay ny hafaran'le izy mazava hoe le fanontany manaraka mbola misy mbola misy ve tompoko fanoloran-jaza fanoloran-jaza mbola misy ka amin'ny mitomasa daholo zany dia fanontaniana farany tompoko hoe mety mbola mba hisy ao anatin'izao fito volana tavela ho avy ny batisa zany dia fito volana sisa tavela dia manontany tompoko hoe mety mbola hisy raha teo hoe any amin'ny any bositra mbola hisy satra betsaka mbola hisy daholo ny toerana misy radio ohatra mbola hiverina daholo hoe satra betsaka mbola miandro kely fotsiny mbola miandro fandamina
zay tapitra azo toerana reny fantanina manaraka tady makaty aloha zay mametraka fanontany rehefa afatra dia milahatra aty aloha daholo nareo zay metraka fanontaniana dia ty mipetraka aty tady milahatra aty zay metraka fanontaniana tady efa makaty daholo nareo dia ity aloha ty mipetraka ity aloha ty kaiky ity atika ty misy mipetraka ity tady mipetraka ety ity kaiky ity reo ihany fa tsy mety rehefa avene dia mbola isy hitsangana nefa rehefa reo ihany reo ihany dia makaty nareo zany dia afaka mametraka fanontena tsara araka an'izay mahafapo anareo ao ary fanontaniana anankitelo dia fanontaniana voalohany dia resaka le hoe fanahy masina entina miady amin'ny andro farany miatin'le ondrikely soa hiady amin'ny andro farany dia le fanahy masina iny ve le mitovy amin'le fanahy masina raisina amin'le batisa iny ihany ve no entina miady amin'ny farany sa hoe fanahy masina vaovao hafa le fanahy osoary mihitsy toan'izay hoe mendrika azo atao fanahy masina izay iny fanahy raisinareo tamin'ny batisa iny ihany io ihany no manao ny asa hatrany vay tsy misy hafa mihitsy zay lasa mazava iny ihany satria ino no raisinareo dia fanareo izy zany tena hoe namanareo izy zany fanahy masina ika tena miresaka resaka mananatra mibety mampifaly nareo mirokoraka be tena tahaka an'ireny reo ny afalianareo fanahy masina mampanareo fa tsy nareo zany izy no mitarika an'io dia mandeha automatika ao aminareo koa izy ozy nareo tena nitomany alatsa-dranomaso izy no manao an'io fa tsy nareo zany io nofonareo ve ity tomany fa izy no mitarika an'ireny izy no vao maheno teny eo somafinata sy mampianareo zany dia izy no tomany voaloha dia manaraka ho azy nareo aveo dia ilana nareo teny hoe nareo ve dia afoy azao zatra zao dia tsy foy satria mafinaritra loatra le izy hoe tena miaina ao anatin'ny fifenena sy fiandanana be dia tsy foy zany arity tsy azo any amin'ny vola tsy azo any amin'ny areny tsy azo any amin'ny fananana be dia be fa izy rehefa manome an'izany tena hafa be le fifaliana miaraka amin'ny Yahosoa dia ny amin'ilay fanahy masina nomena zay mahatonga ny olona manenonenona be rehefa tafala amin'ny Yahosoa satria ilay fanahy masina misy ny tsisy tsony tany dia zava-doza tsisy fifaliana tsony na misy no ampelantanana hitanareo sady miteny hany no za fa zay le fananarana zay raha ohatra no aka tena fiadanana ny vola dia tokony tsy mitady vola tsony ny mpanankarena fa ireo neny tena mitady vola mafy mihitsy satria matahotra isao foana le ampelantanana zany tsy any amin'ny vola zany le tena fiadanana ao sasany tena rehefa mahazo vady tena sambatra azo le vady fatokantrano miketriketrika sy kotrokotroka ny eo ary sorena ny hafarany rehefa nahazo vady zay nazo satria nieritreritra hiadana kay fikorotanana no hita betsaka reny manena ary misara-bady rehefa avy eo be dia be no manao divorce ny tribunal zany ny profa tsy any koa ny fiadanana andray mieritreritra fa rehefa mananjanaka dia miadana fa miteraka vomesa irany le zaza vao mai nivadika nanohitra rehefa lehibe zany ny zava-misy tsy any zany ny fiadanana tsy fiadanana rehetrarehetra hitanareo fa fahoriana daholo zay hitany masonareo fa ilay Yahosoa kosa izay nanome ny fanahy masina tena fiadanana ny miaraka aminy tena fahasambarana fifaliana tokorenareo ihany no mahita an'izany sa tsy mahita an'izany nareo dia mbazarena raha no miteny fa tsy misy zany tena nahitanareo ay dia tazominy famasiana izany fanatiny mazava izay fantena manaraka tamin'ny katomarisa farany teo isiriana ny teny hoe ao amin'ny lanitra ao rehefa miantsanao dada Yava hoe voahiraka makety an-tany ianao dia sady faly no malahelo
dia hoe faly izy satria hoe voahiraka ny dada iayava dia nefa nozy izy malahelo koa satria hidiny ety an-tany dia tamin'izay zany ohatry hoe famaniny izy ny malahelo dia kaikam-piaoriana tamin'ilay fanambarana hoe hoavy aosoa dia izay ilay izy zany vao hoe nazava hoe ay izany ka izay nampalahelo anazy hoe zay zavatra rehetrarehetra hoe zavaboarana amin'ny lanitra midina ety an-tany tsy mahazo hoe hiverina antsony fa hoe miandry ny mpiaviany aosoa daholo. Izay ka zany ilay mahatonga anazy dia efa mirana izy dia mitomany foana hoe alaivo ay aosoa nanelina ianakety ngo manao za dia mitanao foana hoe aosoa za alaivo za ohatr'izao izy a mafy be zany iala milanitranitra zany zany hoe nareo zany hoe teraka teto Madagasikara dia anakany France nareo faly be modina akany fa rehefa elaela ne fa te hiverina zay zao sary anakaiky atoranareo toatran'izao tena izy mafy le hoe hiala amin'ny akaikiny aosoa mafy hoe hiala eo akaikiny dada iavana na dia lanitranitra tsy mitovy ary ny ipetrahana fa hafa foana hoe domaine ny lanitranitra dia hafa ny fiainana azy zany hoe raha vaoanao zany hoe milanitranitra dia hoe ao amin'ny dada iavana dia kazy zany ka raha ohatrany hoe voahiraka dia tena faly satria tsy mitovy amin'ny be sy ny maro fa nahita fitiavana mihoatra no rehetrarehetra anao zany tao amin'ny dada iavana soasoa dia mampizesta be zany ary mampifaly be dia zay hoe tena faly be andia hoe kay zany tena hafa mihitsiny a miavaka amin'ny be sy ny maro zany fa rehefa tena hoe andeha amin'izay ianao a dia atsiara reto ny problème le tany fantatra fa tany fahotana amin'ny mahatany fahotana ny tany fahotana dia tena manimba le fahamasina zay no mahatonga hoe tsy mahazo miverina mihitsy aloha raha tsy aosoany mamerina mihitsy kara satria raha vao nikasika an'ity planeta tera ty ianao na dia tsy maloto azy dia tahakany hoe misy tasin-doto ianao zany zay zany ny azo satria toerana ota ity dia mandoto le izy zany ohatrany hoe na dia madio azy ianao a dia efa nandalo teo amin'le maloto anao dia tena miandry le osoava mety ny fafivarena zay le olana zany dia lasa nalahelo daholo satria midina anakety tsy afaka miverina ka inona zany le izy tsy hoe tsy tomany ny afarany mitaraina amin'ny osoa mba lèvre izy a renina re zany fitaraina amin'ny osoa mba aingana anao fa zay fa malahelo e zay ny tena izy malahelo zay dia efa te hiverina zay ny marina zay zay ka rehefa natao ny hira dia hira fihitsona mihitsy ny hoe mba tonga avaingana rehefa maika ka zao moa eosoa fa henonareo efa eo mandeha ty amin'izay izy a fisy tsy ty amin'ny any ambony any amin'ny any ambony be any efa nampianateo zao ny ataony any fa dia efa mandeha ny fidinana zany mahatonga namen'le olona hoe anao ve tena anareo kely hoe gravy aniny sary isy eo aminareo hoe fa tsy hainareo le izy fa za mahay tsy tantara aminareo ohatrany tsipreny fa zay mbo meko anareo toy zao ianao mampitahotra za tsy mampitahotra fa miteniny marina aminareo dia zao le izy matony voky aosoa andringana izy ny dikan'izay ary matoy izy mivoaka efa misy mpaniry efa nisy ny rano melo lalana anazy zay le teneko anareo mandeha ny mpandringana mandeha ny mpanapoka tsy popoka araka lefa nyteneko tareo poka ny tsy popoka ka moa tsy efa nyteninareo amin'izay ka raha vao mity ny aosoa avy any ino le soavaly fotsiny tenena tamin'ny boky ny apokalipsinareo dia midina izy dia tekazay hidina koa ny devoly andositra anazy andre ny devoly any ambony any ka rehefa midina eosoa dia makaty satria andrava eny izy dia tsy maintsy iandositra ny devoly satria hompitehana koa reo ka rehefa hoavy ny devoly midina makety aminareo ty satria manenjika anazy avy any eosoa araka n'le teny hoe hotsaraina daholo ny amin'ny miaramila eny ambony eny ary hompitehana ka izy moa mazava azy fa tsy dia hompiteny izy dia hitsoka izy ny dikan'izay fa misy potika be dehibe any zao zany zao tsy hainareo olombelona fa be dehibe miplaneta any ambony tsy hitanareo any sady tsy mbola hainareo fa efa fahampitena mahatsiravina any ambony any ka tsy hitanareo zany ary tsy hainareo olombelona tsy mahay azy zany zany zavatra misy any dia midinareo satria rehefa potika ny planeta hipetrahana ny planeta hipetrahana devoly dia midina izy
dia hidina izy amin'izao retenenantsika zao efa kekeneny miaraka amina fréquence-na devoly ary rehefa ny fréquence-na devoly ny midina avy any tahaka ny ahoana ny anjeo ty taninareo ty zao ny ataony devoly dia mpiady isan'andro raha tsy zany fa izy ndeha hanongana ny dada iavana mpiady isan'andro ane izy ka ny toerana misy any zareo sy ny andehanany a tsy maintsy miady ka rehefa manakaiky anareo izy a dia automatique-nareo tsy maintsy miady zay no toe devoly zay na tonga ny hoe raikitra ny tenady an-trano nareo to Madagasikara hoe tena hoe tsy hiady zany zay nareo tena tsy ravina ny adinareo eto ty faharoa-nda tsy hitadidinareo ngany ambasadioranareo ny teny an'izay sonona mieritreritra hoe tsy existe zany teny zany ty faharoa-nda tahaka ny ahoana ny zava-nisy tany Rwanda fa tonga ny fampiarana an'izany eto amin'ity planeta terre anareo ty zay ny teneniny zany ambasadeur anareo zany dia tena la lettre ny anaovana an'iny zay rehetra ny teneniny tany dia aza misy miteny hoe ary ty ohatrany tsy tanteraka fa tsy misy zay tsy ho tanterahany regny ka rehefa tonga ny devoly izy ny tompony fikotranana izy ny tompony miady an-trano fa n'izy menakavy reny mbola miady zany devoly zany ake tsy misy devoly mifankaty fa na zareo samy devoly eo raha mbola miady reo ary mbola mifandringany reo fa tena adiny be sandry ary tsy hainareo zany mahavaririna reo olombelona kely monsieur mahiro nefa tsisy fantany mihitsy nankely zay dikandre nyteny eo soir eny hoe tsy ho avy aloha ny loza tenenan'olo raha tsy mandeha ny fiangonana matoa mihemitra zany ny olona atao eo soana to hoe mihemitra matoa izy mihemitra tonga ny devoly mampihemitra anazy dia mankafana anazy mampitsiritra anazy dia itoko izy mandeha zany nampianarako anareo ndana mamalainga anareo dia mediva mafy mba tsy hotratra ny fiangonana ary tena mandeha io rehefa midina ny devoly izy mpiady dia ataony miady oatra anazy daolona olombelona ary mandeha automatique aminareo koa io tsy mety fa dia miady fotsiny zao ny ao atokantranga dia mifandray azy dia mifamono tsy hita hoe iza ny nampanao an'ity ary ho tonga aminareo zao teko zao hoe tena hiady hifamono amin'izay nareo olombelona rehetra ary rehetra dia tena hiady mahatsiravina dia amin'ny faranareo vao tonga asaina hoe fa inona ny antony edivantsika tsy maintsy hiady nareo ho fantatry nareo am'izay fa tsy tokony tenanareo nareo fa misy mpamono nareo tena mizehy taloatra nareo n'ity fahotanareo ty zay ny zava-misy ka rehefa midin'ireo dia fikorotanana am'izay nareo to ambony tany tena ady mahatsiravo reto amin'ity taninareo ty sady fikorotanana ary rehefa midina izy noho ny amin'ny fréquence zareo mahatsiravina be avy any fréquence négative zany raha n'olombelona amin'ny azo voasana anazy dia mitondra aretina automatique aminareo zany zavatra zany automatique ny aretina miditra amin'ity planeta terre anareo ty automatique apotika amin'ny rivotra iainanareo automatique ty tonga ry zareo zay le hoe voababo ny tany sady ny babony zareo miazo naretina nareo automatique ary tsy azo sakanany zany fa tsy hainy manam-pahaizany zany ary tsy fantany zava-misy daholo zany ho avy aminareo dia nohony amin'izany fahalotona sy ny faratsiana tongeto zay dia izay nandeha nankety zay dia tahaka an'io tsy hoe voatasy fa lasa miaina tao anatin'izany fahalotona zany na dia tsy maloto ary izy dia izay le fahamasina ny dada iava mba hitretinareo hoe fanamasina izao sy ny fanampitsanana tsy navelona ny verina any mihitsy fa miandra ny eo soa vao mahazo ny verina ahoana moa zany ny dikanareo mpanotany nefa ny ary reo tsy isy trasy tsy mahazo ny verina raha tsy tonga eo soa satria rehefa nampidiny ity dia miandra ny eo soa ary zay rena tonga n'le alahelo hoe tena mba laivo re efa te hody mafy mihitsy nyzay fa miandra ny eo soa dia apetraka ho fantena hoe raha ireo zay tsy isy trasy reo ara mbola ohatran'izany no manjoa anazy
tahaka ny ahoana zany ny hafanareo miditsany aminay a mba meo valy teny eny izy ahoana ny hafanareo miditsany amin'ny lanitranitra amin'izany sary zany zay ny antony hoe zay tenenina rao ary arovo ny famasinana reo mazave daladala mazava ve matenda manaraka dia fantany anankiray efa saika tsy nametraka ny piano satria hoe lasa misy système be anatin'le refaso ka refaso efa ny fotoana mantsy hoe fatelina igananandro mangataka an'le izy satria mantsy lefa fa tsy olona atsaiko teny aloha ranomasina refaso ary aloha ranomasina fa tsy manino za raha fi amizay mihirahira amizay dia afaka le farany satria mankaza an'le hirany siriana foana amina resinatana satria tena hoe mifono fitiavana teny hirana na hoe miantsony olona hoe miverena reo andahotsika hiterany ahosoa na dia hoe asa mbola tsy hoe ny amin'ny fampianarana tsy naninina fa mananay manko izany hoe vavaka tany voalohany dia misy taona magnano hira le amin'ny radio reny dia misy taona tena hoe mitalao be zany izy hoe le hoe andaho hoe terany andramanitra dia tena ohatrany hoe tiany ohatrany hoe azo fanehony fitiavana be zany le hira hoe izy hoe resy lahatra izany tamin'le hoe efa tao foana dia hoe ten-taona olona izy zany dia tena hoe le fitiavana ao anatiny mihitsiny zany hoe partageny sy avoakany amin'le hira dia tafampita ty amina le izy dia efa fanoteniny angambany ihany nangataka hoe mba mahazo hirany siriana ve dia tamin'ny studio ny teny hoe mbola tsy mahazo dia rehefa le izy nangataka tamin'ny ambasadorana soa tamin'ny fianaratsoa dia hoe mbola tsy azo mena le izy fa hoe mbola tsy azo anay dia fisaka ny tena zany hoe tsy azo ilaina dia mijanona hoe fakio ny tena amin'izay fa taty afara le izy ohatrany hoe misy zavatra banga be zany ety azo an'le hira ianao dia meko alalana anao maka le hira dia manaraka dia manao reny tsy omenao olona fa manao reny falifaly am'izay fa tsy mitomantsika zay ireo sana dia mafinatsy mahazotoena mandeha ianao dia anafanao metaka fanontaniana atainao sao nambaradolonao sao fantaniko zany dia amin'le tsy meny mpanoty io anjamantsy io nefa za mbola tsy mivavaka tamy dia mivavaka taminy dia nieno anany aby izy za mantokato lehibe dia nysotomy mpamosavy ahy teo ampiasany dia nantso anazy za mbola mifoka sigara tsinany dia zaho aby io da teo fantako hoe in'olona iny rapitso dia rapitsoko maraina le olona toa dia mitsotsa tampy zakalaka zakanay io zany le olona ke tsy meno mpanoty io anjamantsy io tena tsy miaino fa manisy cas spécial mino miny amlozany anjoana satria hoe efa tato foana zay fotsiny vandana zany dia niantso azy ianao dia napiny dia mba tonga saina dikanyiny azonao hoe satria anao tato dia niantso anao mba vonjeo za dia napiny ianao za mbola kely ka dia nalany toy zany hoe za tato tamborikisana mbola sy tato misy tambola kely kely dia tato foana dia nalina voale bebe fa za mbola tsy vita batisa am'izao dia niala le bebe nao voale bebe le tarisiny namany ena fiarahamonina dia nala dia anao efa niala iny ve misy aizay zavatra zay lefa niala tsy mivavaka tsony a dia nanao ianao mbola tsy vita batisa anao nefa niantso anazy dia mba napiny anao mbola tsy soratra anarana aloha tam'izany iny ana mbola tsy soratra anarana azy anao fa niantso anazy anao dia ampiny anao satria lozany nanjo anao dia mba niantso anao fa raha tsy lozany nanjo anao ka niantso anao tsisy manampy anao zany teo fa danger io nahazo anao dia mba nampiny anao satria nahatadidy azy ianao dia rehefa nahatadidy azy anao dia mbola tasakoa mantea sa mba nitodika anakaty am'izay totika toa tena dia am'izay zay mbola azo am'izay
dana firinana am'izay fa maty aloha raha vao mafanambolanao io raha ohatra aloha zao tsy nitodika anakanefa nitoizanao tany io maty le mpamosavy tao io asava manaraka anay tiana Aoasoa ambassadeur-ny Aoasoa ifanontaniana ty a efa napetraka ny orikely tamin'ny Fianarantsoa satria zaho koa avy ny Fianarantsoa fa sy teo aho rehefa fanontaniana ty napetraka fa ty fanontaniana ty dia tiako apetraka mihitsy fa manatitra zavatra tany amin'ilay toerana nisy an'ilay atsy vadiniko ilay toerana sambara dia apetrako ny fanontaniana ny farany aloha fa ty zavatra ty mba tiako tantaraina kely raha nisy fito amby raha lahy zahay tao Fianarantsoa nandeha tomboka tany amin'ny 5 kilometra mahery-tany zahay eo andeha tory ny radio kely zay anefa zay mba nanay dia batainay tany maso be zao toerana misy anay io toerana io dia tory zahay ao mitory Akalamanjana dia rehefa nitory Akalamanjana moa satria zay nataonay agny dia rehefa noty zahay rehefa tonga ny fivoriam-bavaka rehefa lahady iny tokoa nisy raika nipoitra tany fa le anankiray nipoitra tany sy nihain'ny fitorianay fa naheno ny radio ny Aoasoa dia faly be aho zany tamin'izay zavatra zay na tsy tamin'ilay teny torinay na tonga avy an-tany a dia faly aho dia ny fanontaniana tiako apetrako tompoko dia zao hoe mbola mahazo mandeha mitory Akalamanjana ihany vegnay fa nefa raha hitako amin'irenivohitra ny Fianarantsoa efa sarosatra ihany le zavatra fa ny any ambanivohitra mahafinaritra ny olo agny miteno anazy tena misy anankiray tena tamin'izay fotoana zay zao no nataony dia le nataony olona tamin'ny ary toetera hoe inona ny tokony ataonay dia nomenay moa ny fampianarana zay nomenao dia zay ny fataotoko apetraka hoe fa raha ny andrenivohitra aloha ohatra ny tena hitondra aty any rehefa mitory Akalamanjana fa raha ny any ambanivohitra indray za mbola mahita hoe tena mahafinaritra fa le toerana koa mahazo radio dia zay tiako anontaniana hoe mbola azo anay atao ve ny mandeha mitory any amin'ny toerana any ambanivohitra hatramin'ny mito marsa mbola mety saotra betsaka anao ny angatako farany zany dia ny mbola maika nomezanao ny hery ho an'izay mahavita izay programme anasa ho famarinany raha ny Aoasoa zay zay tompony tena mahazo mihitsy nareo avy any amin'ny Aoasoa saotra anao te Fisarana tena misy mbatsariko loatra hoe rehefa vita batisa dia voasasa ny fahotana rehetra ho manatona ny Aoasoa dia atao batisa dia voasasa ny fahotana rehefa avy eo manazava an'le hoe misy ny fisarana voalohany dia le fandehanany VCC dia faharoa ny sivana eto amin'nahitra any amin'ny fisarana fahatelo no sy azoko tsara rehefa raha voafaka eo amin'ilay sivana faharoa nareo amin'ilay fandraisana ilay akanjo efa tsisy fitsarana andalovanareo tsony fa ilay mbola tsy voatsara rehetra indray no tsaraina no fahatelo fa matoa zany efa afaka amin'ilay voalohany dia tafiditsany amin'ilay faharoany amin'ny lantilanitra mihitsy tonga le fisakafoana ka tsy nisy olona teo amin'ilay fiarahana amin'ny sakafo fe moa zany tena marina vao hitsonao dia efa tsy afaka mihitsy vao raha vao tsy ekeny dada iava satria tena ny dada iava io fanasana io fanasana tonga dada iava ho any Aoasoa moa koa tsy le ondry keliny dia dada iava mihitsy ny tompon'ilay fanasana fa raha vao tafiditra eo zany a dia efa tsy maninona tsony tsisy ninona tsony zany tsisy fitsarana intsony rehefa tafiditra eo fa dia efa automatika daolo zany hitanao daholy amin'izay zay ny antony hoe ataovy tsara ny faleom-pitiavana ny Aoasoa dia mahazo an'ilay akanjo amin'ny fampakaram-bady satria matoa mantsy aloha nasainao ilay fampakaram-bady nareo olombelona mba manao an'izany zay olona tianareo sy azoazonareo ihany ny ampidirinareo raha misy fampakaram-bady atao fa tsy hoe ny adverseranareo any ny antsonareo ao azao fa tisa ny teniko zany zay olona tianareo sy mety aminareo ihany ny antsonareo marin'izay
dia ohatran'izany koa zay tiany dada Yava ka ny ampidiriny dada Yava ao dia zay olona fantany fa tena tiany Iosoa ka ny nahafantarana anazy dia tia nanao ny asany nanohana nanampy mikarakara nanampy an'ely azany mazava ho azy mazava izy Saotra tompoko mazava. mazava Saotra tompoko. Ny fanontaniako dia zahay moa tamin'ny larobia mbana ianao zany anarana Yahosoa zany dia iavako vao tamin'ny larobia vao tena mba nahafantatra hoe ohatrany ahoana tokoa zany zavatra zany satria nisy namany vadiko izay tonga taony nampianatra anay an'izany dia ny fanontaniako mbola tena nanitikitika anazy zany momba ny famadihan-drazana satria zahay mbola hatramin'izay ka hatramin'ny larobia aloha satria za deside zany fa zay aloha sisa nanahirana na hoe famadihan-drazana ozy izy tsy mamadika ny ao amin'ny Iosoa dia ozy izy aho hoe fa ahoana dia ozy izy hoe satria aleo ny maty andevina ny maty dia ozy izy dia aveo dia lasa saina be zany satria be dia be ilay invitation zany tonga ao aminay dia ozy hoe inona zany tokony ataoko aleo aloha ampitany anazy hoe tokony hanatrika ilay izy ave tokony hoe hanatitra ny adidinay aminazy ave sa tonga dia tsy hanao tsotro zao fotsiny hoe za tsy mamadika dia tonga dia izay satria fanakavianay rehetrarehetra zao mbola mamadika daholo dia izay konkoa nampatonga nanatona anao sy nanosika nametraka fanontaniana hoe inona zany tokony ataoko tokony hoe andeha zany ve hoe anatitra an'ilay adidinay dia tsy andeha eny amin'ny famokarana fotsiny tsotro zao sa hoe to dia tsy mandeha fotsiny dia izay elo iarany lalàna io Andriamanitra Abrahama io rehefa hiaraka amin'io nao io no namontsy namorona anareo motsy dia arao ny teniny dia zao ny teniny rehefa tonga Iosoa tsy azo atao ntsony mandeha makany amin'ny fanompontsampy izay fady indrindra ka ao anatin'ny fahamadihana dia tsy maintsy misy fanompontsampy voalohany indrindra vao hanokatra fasana ianareo dia efa any amin'ny mpanandro azao fa dio izay teno izay ary izay atao rehetrarehetra ao dia miankina mpanandro daholo sy ny mpanao skidika ary hatrany amin'ny fomba fiakanjo ara dia miankina amin'izareo daholo hatrany amin'ny tety andro andehanana mataora dia zareo daholo manendy anazy no zany tsisy ifandraisana amin'ilay Andriamanitra Abrahama izy io Andriamanitra Abrahama izay namorona anareo nefa dia tsy azo aprafesina amin'izay Andriamanitra hafa mihitsy fa tany dia miady amin'ny dileka ary eny anampiteny an'ireo rehetrarehetra firenena arabo manodidina azy ireo satria tena tsy mety amin'ny mihitsy ny izy fa tany amin'ny andro talomo nefa zanysany zany fa rehefa tonga indray Iosoa dia tena nandrara mihitsy hoe tany reno ny fanompontsampy izay fady indrindra ka ny olona manao famadihana dia raha mahita zany tsy lainga zany na hoe fanomposampy izy azy ireo raha moantaina dia mazava azy ka rehefa manatona dada rabe ny olona dia manompo any Andriamanitra ny Abrahama izy zany dika zany manompo an'ilay sampy ny dika zany manompo an'ilay sampy izy fa raha vao Andriamanitra Abrahama dia hafa mihitsy ny lalanao ka ny fivavahana tsy manompo any Andriamanitra Abrahama dia mety amin'izareo io zay le Jesosy tsy Andriamanitra Abrahama io tompony io fa Andriamanitra ny Grika dia mety amin'izareo no manompo sampy mety aminazy ny famadihana fa raha miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama ianao tany dia voarara tanteraka mihitsy ny zany fa na ny didy folo raha mba mandrarana zany hoe aza manompo sampy aza miskidy ary aza manandro no zany raha tena hiaraka amin'ilay Andriamanitra Abrahama ianao dia tena tofony ny sefertora sy ny Baibly ny pelatananao io ka tena hiaraka aminy sy hanaja azy dia tena tsy mahazo manao izay tsony ohatrany hoe andefa didy ve za ko mitovy ihany ny manao sy nanome didy mitovy ihany reo satria nankasitraky ny manao ratsy ianao ny ataonao andana ampianariny marina izy hoe tsy mety hoe io raha mbola mitondra an'ity Baiboly ty ihany ianareo dia tsy mety io andao miverina amin'ny marina ary Iosoa hoe ny tena anarana tena izy tao novain'ny olona Jesosy Jesoa io sahe mitsangana mihitsy azonao amin'izay ve le izy azoko satra betsaka mbola misy ametaka ilay voatonga apetrao any aminazy zay ny arany mahazo mipetraka ka tany mipetrahana
faly miarahaba antsika rehetra ary voalohany indrindra moa misy teny tony zay hoe aleo manontanytany foana tsy zay mananao foana ka le izy hoe ino anay resy lahatra nefana le zavatra inonay mbola tsy fantatra dia nisaika fanontaniana zany hoe iza le aosoa dia iza le lea dia ia le ava zavady Yava Yava izy ilay Andriamanitra Abrahama ilay namorona an'izao rehetra zao. Io no tena anaran'ilay Andriamanitra namorona anareo na hoe Elohel Israel. Fa ny Israel moa zany no tena nahafantarana azy fa alalan'ny Abrahama. Io no tena Andriamanitra. Io no tena Elohel. Tena hoe dia Andriamanitra no tena Hebreo. Ny atao hoe Yehosoa dia io indray ilay zanany rehefa niteny izy dia iny teny iny no namoronana ny zavatra rehetrarehetra ary iny teny iny no nantsoiny hoe Yehosoa. Nahazo anarana zany le teny ary le teny dia tena lasa zavaboary eto amin'ny lanitranitra ka tena nataony hoe zanany. Zay ny faharoa. Ary ny fahatelo Elia dia ny rany hamerina ny fon'ny ray amin'ny zanany ary hamerina ny fon'ny zanany makany amin'ny rainy dia ny fanafana amin'ny fahotana. Iverena kely indray mikasika any amin'ny Yehosoa aloha. Yehosoa ilay tonga tetỳ tany fa tsy Jesosy ilay Jesoa. Ary Yehosoa ilay maty teo amin'ny fijaliana nandatsaky ny rany ary ny tanjona tamin'ny fandatsahana raha iny dia mba hahatonga olona tsy ho lasa mpanota intsony. Fa izay niaraka tamin'i Jesosy dia mbola mpanota. Volazo anatin'ny bokinareo ilay hoe aza manota intsony. Fa izay rehetra manota dia sady tsy nahita anazy ary tsy mahalala anazy. Noho izany izay hitanareo hatramin'izay tsy izy. Fa izao vao tena mahafantatra ny izy nareo satria tena afaka mifahotana satria tonga Yehosoa. Yehosoa zao torina izao. Zay ilay Yehosoa izy ilay tena tonga tetỳ aminareo ka nivolohy jiosy teo amin'ny hazo fijaliana. Yehosoa ny anaran'izy iny. Ary izay miaraka aminy afaka mifahotana. Mazava ve ilay fanazavana? mazava ka mahafinaritra. Manaraka dia faly mbola miarahaba antsika mianakavy ary kavovory amin'izao fampifantarana marina izao tokoa fa tia mba misy fanontaniana kely tena fanontaniana mba manitikitika hoe tatonako vao naheno an'izany fampianarana hoe rava ny didy foko dia mba tiako ho fantatra zany hoe mitoko sy andininy amin'ilay baiboly tena mandrava ny didy foko raha izay ny Taovy tsirairay tsy azo atambatra ilay fanteny fa taovy tsirairay izay aloha ny voalohany. Manjary lasa tsy voavalina sasany. Ny toko sy andininy milaza fa ny rava ny didy folo dia io Andriamanitra Abrahama ihany nanao anazy voalohany. Ny rarana ny fanaovana an'ilay fisoronana ka raha vao nrarana ny fanaovana fisoronana dia midika fa rava ilay fanekena taloha satria tsy azo anampiana ilay fanekena taloha tsy azo anasoana. Deutéronomia toko fefatra andinin'ny faharoa. Deutéronomia 4:2 aza ampianareo ny teny dia aza anasoanareo ny teny. Izay teny izay zany dia milaza fa tsy azo kiteny io didy io, tsy azo anaovana hoe anasorana io. Fa matoa zany io misy ny sorona dia azo ampiasaina intsony dia izay fa rava manomboka eo. Ka ny teny eo amin'ny Isaia toko 4:9 ny andinin'ny fahatelo izay nampitondraina mpamina ny Isaia zany dia milaza mihitsy ny fa raha mbola mitondra fanahy nareo dia mitovy amin'ny mitondra rakisoa. Raha mbola mitondra fanahy nareo dia mitovy amin'ny mpamono olona. Ary raha mbola mitondra aty resaka fisoroana aty zareo makaty amiko dia mitovy amin'ny mamolaka vozona alika. Ary raha mbola misisiky nareo ka manao fanaty mpanorenana aty amiko tena fanaty mpanavotana dia mitovy amin'ny mpanompy sampy. Mazava zany fa nilavina ny dikazay ilay fisoroana. Ka raha vao nilavina ilay fisoroana dia tsy azo atao tsoa zany mitandrina azy satria tsisy famelan-keloka intsony ny olona. Nefa ny fisorana io ny goavana indrindra satria ao ny azo amin'ny famelan-keloka. Raha iaraka amin'ny dada iavaina dia tokony mahazo famelan-keloka vao afaka miaraka aminy. Nefa ilay famelan-keloka mihitsy ny tiany ny ravana. Matoa zany ny asoana ilay famelan-keloka dia
tsy mety tsony le fanekena taloha, ary rehefa tsy mety le fanekena taloha dia esorona ny didy folo sy lalàna Mose ny dikan'izay. Iny ny voalohany, ilay nahary anareo ihany nanombotra anazy voalohany. Izy toko fenambenimpolo andininy fahatelo, Salamo fefapolo andininy fafilo izy manomboka amin'dininy fahenina eo. Ary ny anankiray dia amin'ny Isaya toko voalohany andininy faharaiky ambin'ny folo ka hatrany amin'ny fafilo izy, fahatelo ambin'ny folo angamba izay araka ny fanoko anareo. Ny amin'ny fandrarana ny olona tsy hanao ny fisorohana intsony efa tsy mety amiko zany izy misy dalayava. Ary zay natonga hoe tonga le tao anatin'ny oronam-boky hamoaka lalàna dia mamiany kely anao zafady rehefa ohatra ka nametraka fanontaniana. Tonga le anankiray ao anatin'ny oronam-boky hamoaka lalàna anankiray indray, ary tsy iza le anankiray tao anatin'ny oronam-boky izay hamoaka lalàna fa lay zanaky ny avy indrindra, izy nandefa lalàna. Lay didy folo sy lalàna Mose nefany izay misy lalàna teo amin'ny telo ambin'ny folo sy eninjato eo dia namoana didy fa tsy azo anampiana ary tsy azo anesoana. Ka raha ohatra io zany ka anampiana dia mpanoty ianao, ary raha ohatra io zany ka anesoana dia mpanoty ianao. Nefa izy ilay nanome azy mihitsy no teny tsy azo nareo atao intsony ty. Rehefa tsy azo natao dia tsy mahazo miditra intsony dikazay, satria efa misy didy mipetraka hoe azo anampiana dia azo anesoana. Ka tsy anareo olombelona andeha hanampy an'io fa tra dia mpanoty nareo, na nareo olombelona andeha hanombotra an'io fa tra dia mpanoty nareo. Fa matoa izy tompony teny hoe ajanony ty dia mijanona ny fanekena taloha, ary miditra ny fanekena vaovao, satria hoe anao fanekena vaovao aminareo indray izy ary miditra indray ny jentilisa. Ary ny fanekena vaovao dia Yahosoa nanao anazy. Aiza toko sy andino izy anao fa tena vonona ny didy folo, tena misy mihitsy ny ilay dadany nanao anazy voalohany tamin'ny fampijanonana ny fisoronana. Rehefa nijanona ny fisoronana tsy azo atao intsony janona ny fanekena taloha dikazay fa tsy azoko tena intsony, satria efa misy banga ao tsy azo atao intsony izy zany. Fa misy tsy azo atao satria toko anankiray mihitsy ny esorona. Levitikos toko fahenina ambin'ny folo izay famafana ny fahotana, iny mihitsy ndray niara-ny esorona fa tsy mba teny anankiray fa toko anankiray niara-ny potehana tao, dia tsy azo atao intsony zany mety trano dikazay. Lay tompony nanome azy mihitsy nanao an'izany. Ary lay zanany indray rehefa tonga dia nanamafy an'izany fanapotehana azy zany ka nomboany teo amin'ny azy fijanena mihitsy ny didy folo sy lalàna Mose, araka ny Efesianina toko faharoa andininy fadimy ambin'ny folo. Fatao amin'ny nofo ny nandravan'ny fandrafiana dia ny lalàna nisy didy natao hotandremana. Efesianina 2:15. Amin'ny teny Hebreo dia hoe Torah mihitsy no nipotehana tao, ka ny Torah dia tsy inona fa ny didy dia ny lalàna Mose ao anatin'izany didy folo rehetra izay tsy azo sarahana, satria tao anaty boky anankiray no namoratana an'io lalàna io. Ao daholo lalàna teo ambin'ny folo sy eninjato tafiditra ao ny didy folo fa tsy azo sarahana zany. Ka rehefa niravana zany izy dia tsy azo atao intsony mitandrina io. Teny anankiray Hebreo toko fafito andininy valo ambin'ny folo sivy ambin'ny folo. Tsy mahatanteraka ilay didy sy lalàna Mose ka dia sinoana an'ilay didy mahatanteraka dia ilay lalàna ny Yahosoa. Araka ny voalaza amin'ny boky Salamo teo hoe misy lalàna hoentin'ilay tao anatin'ny oronam-boky, misy lalàna hivoaka, ary izay lalàna zay tsy azo afangaro ariketra amin'ny didy folo, satria ny didy folo dia tsy azo anampiana ary tsy azo anesoana. Izany lalàna vaovao no arahana, ary zay le fanekena vaovao miaraka amin'ny Yahosoa. Ka raha voapotika le fanekena taloha didy folo mipetraka amin'ny fanekena vaovao, ary ty fanekena vaovao ty nandatsahana raha, ka amizy nandatsahana raha dia vita mafy ny dikany zany. Ny fanekena taloha nandatsahana raha nopy ary nafafy tamin'ny olona sy tamin'ny boky zany, dia tsy azo atao ny manampy an'io na manombotra ny ao anatin'io, satria vita mafy fanekena io nandatsahana raha nopy. Ny Yahosoa koa nandatsahany rano, ny Yahosoa kosa le fanekena vaovao ny rano mihitsy ny nanatsany tao, ary zay raha zay no nametraka ny fanekena vaovao zao arahana zao Yahosoa le anaran'le fanekena vaovao. Ka izay teny zay Hébreux 7:18-19 dia milaza fa misy fanafana ny didy melo
satria sady tsy mahasoa no tsy mahatanteraka ary misy ny fampidirana le fanekena tsara lavitra dia natona antsika n'Andriamanitra dia tsy iza fa Yehosoa foana zany lay lalana teo aloha dia tsinona lay ho an'ny zanak'Israely fa ny dity folo sy lalàna Mose zay sarahany io aloha mazatra tsy azo sarahana io zay ny voalazany amin'ny teny mazava hoe sady tsy mazava mazava zay toko ny faharoa indray ty le hoe Yehosoa ty lo manaika hoe marina fa le Jesosy na Jesosy na Jehova iny anarany efa tsy mitondra famonjena tsony nefa ohatrany maheno hoe raha tsy mitandrina ny lalàna araka ny teneninao teo le lalàna telo amby folo sy eninjato ohatrany hoe tsy mahazo tononona io Yehosoa io laingy zany sady tsy misy azy zany raha ny vakinareo boky eo amin'ny Joël toko faharoa ny teny frantsay andiny fa amin'ny teny gasy Joël toko fahatelo andiny fahenina zay miantso ny anarany avany no vonjeny aleo ataoko amin'ny teny hébreu le izy dia amizay azonareo tsara hoe ny hébreu sika no miteny an'izany ary ny boky dia boky ny hébreu dia aleo ny voalazo ao no resana fa tsy misy an'izany hoe zazao tsony anarany tompo zany ny anarany avany zany zany fampiresana anareo daholo zany ko nareo aza rehefa mila miteny hoe alleluia ozy nareo fa ngamo tsy anarany zany ia zany anarany ane zany fa reny le fandrebrebena natonga zareo tsy afaka miantso dia satria dada iavany mihitsy nandraran'le jiosy tsy antso an'izany satria mametaveta an'le hatsarana ny zareo dia tsy navelanao an'izany tena ohatrany hoe mody miantso izy nefa ny ara-tsy ny ataony ary any zany nandrarana sy teny israelianina ny tena tratra an'izay fa tsy nareo fa ny teny voalaza dia hoe zay miantso ny anarany ava no vonjena Joël filo no teniko teo ka amin'ny teny gasy amin'ny teny vazana izy tsy andrena loha jereva kely aloha izy somary karaka kely aiza moa le misy anazy ohatrany Joël Joël 32 fa miteny gasy izy Joël 3:6 3:5 Joël 3:5 io ka vakiko le teny gasy Joël Joël 3:5 ary nazovo ny antso ny anarany ava dia ho afa mandositra fa any Jerusalema Ziona sy any Jerusalema fa ao tendrombohitra Ziona sy any Jerusalema dia izy sisa afaka voalaza tsara mihitsy hoe fa raha miantso ny anarany ava ianao dia ho afa mandositra avitra zany ka zavatra azo antsona tsara izy fa tsy matoa ianao tsy afaka miantso mpanoha tany dikany zany dia vakitsika eny amin'ny teny hébreu fa zay no dikany io ny teny hébreu fe misy teo Joël firy dia satria moa mialatsika koa ny mpidandramaso mihona vetraka fanontaniana dia Joël 2:32 fa tsy nasanasa vai atao lasarika absemiava imalatiky bizartion dvirusalaim tiye flita kasera mariava yuvasridim asher iava kore verina atao amin'izany ty natsenareo mandrahety fonareo iava azo atao tsara ny miantso ny anarany ava dikan'izany hoe zay miantso ny anarany dia vonjena no zany antso ny anarany dikan'izany ka tsy misy azy zany hoe tsy azo antsony ny anarany fa azo antsona tsara mihitsy
rehefa tsy teo vonjena dia aza trony zany ke tena gafina devoly kosa iny zany devoly zao nampiantana zany zay aza miantso an'io zany nefa ny soa ohatra hoe miantso mianarana ianao dia vonjena tsy tia novonjena iny izany ianao zay hoe miaino ny teniny afa za miaino tena devoly fa fampy zay be zay fampiresana daholo zany mazava ve mazava farany angamba ty fanontaniako ty misy lio amin'le resaka batisa satria manko hitanao le resaka batisa fanoloran-tena dia hoe misy natao batisa misy atao batisa ny vonjeny ka misy koa izy natao batisa dia misy natao batisa tao amin'ny Kristy dia tamin'ny nahafatesany dia manakory zany le resaka batisa tsisy izy nataonareo hatramin'izay aloha satria tsisy izy le nataonareo hatramin'izay satria tsy nafaka amin'ny fahotana le anaovana batisanareo gravy ary raha maty amin'iny nareo satria Galatiana 3:27 na iza nareo natao batisa tamin'izay Andriamanitra ny tomponareo dia mitafy an'iny Andriamanitra iny ka raha ianao zany natao batisa tao amin'ny Jesosy dia mitafy an' Jesosy mpapanotatra amin'ny farany ary raha nitafy an' Jesosy ianao zany tale batisa natao batisa tamin'i Jesosy dia mitafy an' Jesosy hatramin'ny farany rehefa mahitanao zany ny Andriamanitra Abrahama dia zavatra hafa nitany eo mpanota ny ahitany anao ary ny zavatosa le akanjonao mihitsy ny hoe mpanota satria Andriamanitra mpampanota ny tafinao ary rehefa maty anao zany dia io nitaza dia tany direct anao any an'ery Andriamanitra tsy miaraka amin'ny mpanota zany fa ny batisa dia fitafina rehefa natao batisa amin'ny Yehosoa ianao dia mitafy any Yehosoa ary rehefa mitafy any Yehosoa anao dia tsy mahay manota intsony ary zay nitazany aminao ary hita aminao koa zany ny fanamasina izy omena azy mila tsy manota intsony io zany aza mipetraka amin'le batisa anao fa maty amin'izany mazavany amin'iny monsieur l'ambassadeur fa mifanontany kely manaraka zany hoe isika ve mifona sa tsy mifona rehefa atao amin'ny Yehosoa dia tsisy tokony hifonona satria izy tsy manao ratsy fa ny mpanao ratsy ny mila mifona satria izy manao ratsy dia mifona fa rehefa atao amin'ny Yehosoa dia tsy misy tokony hibebany ny soatra masina raha nanao fanoarana Yehosoa tamin'le ondry zato dia hoe tsisy tokony hifonan'ireo izy ane koa manao mariny ireo fa le mpanota mila mifona ka rehefa tonga amin'ny Yehosoa ny olona lasa tsy manota intsony hoe ina moa ny tokony hifonany fa matoa izy mifona nanao ratsy indray izy zany ka zavatra tsy mety zay amin'ny Yehosoa tsisy mifona intsony atao amin'ny Yehosoa efa masina izy marina izy mitarity ny fanahy masina izy efa no amarininy ianareo efa no sasana ianareo efa no diovina ianareo tamin'ny anarany Yehosoa sy tamin'ny alalan'ny fanan'Andriamanitra zay ny nanomezana le fanahy zany fanahy masina Korintiana voalohany toko fahenina andiny fafely izy raika ambin'ny folo sy raika ambin'ny folo mazava be mazavany amin'iny fa dahoana zany le toko sy andininy hoe fa raha milazo sika tsy manota dia mamita tena raha mbola tsy tonga amin'ny Yehosoa dia marina zany raha misy olona tsy tonga amin'ny Yehosoa ka miteny hoe za tsy mpanota mpandainga izy satria ao amin'ny Yehosoa vao misy ny fanafana ny fahotana ka raha misy olona milaza fa mbola tsy mpanota milaza fa tsy mpanota nefa nitsy tsy ao amin'ny Yehosoa dia mpandaingy reny ohatrany hoe ny ao amin'ny Jesosy na Jesoa ao amin'ny Allah ao amin'izay rehetrarehetra Andriamanitra rehetrarehetra Bouddha Shiva Brahma Ganesh reny raha miteny hoe zay tsy mpanota dia mpandaingy satria tsy mbola tonga amin'ny Yehosoa izy fa rehefa tonga amin'ny Yehosoa ny olona dia izy no naseho anaisitra ny ota ary tsy misy ota intsony ao aminy Jaona voalohany toko fahatelo andiny fadimy Jaona voalohany 3:5 rehefa tonga amin'ny Yehosoa izy ny olona dia tsy manota intsony izy ao izy voavaka fa raha mbola tsy tonga amin'ny Yehosoa ianao ka miteny hoe za tsy mpanota dia mpandainga ianao ary marina tsy ao anatinao fa rehefa tonga amin'ny Yehosoa ianao dia tena tsy manota intsony ianao mazava hoe fanagaly tena
Mazava. Tsisy trony fanontaniana. Tapitra. Abijatre ny orasy fotoana. Faly be ndraiky mpanaiky hira ndray hira. Mbola manana fotoana tsika. Afaka mametraka fanontaniana taona nareo rehefa tsisy ndao amin'izay tsika hirahira. Mbola misy kely adiniko tompoko Ao arikia. misy manery saiko zany mieritreritra nyteziko tsy ty manary roatra amin'izao hoe Tafika manetra mihitsy fa mety be mihitsy. misy zanako zay atomary azy ia zany efa mitory foana fa miankonana ihany fahavalo dia contre-nady olo reo dia atomary azy ny protestant dia fanontaniana amin'izay sy afaka hoany tritresy ny fivavahako izy Tsy mety amin'ny Andriamanitra Abrahama io dia tsy dio Andriamanitra Abrahama. Fa hainy zareo zany. Ary ataondrio hoe tsy mety amin'ny fivavahako dia tsy mety aminahy io satria ny fivavahako tsy dio foana hoe tsy mety amin'ny Andriamanitra Abrahama zay arahako. dia manome siny anazy zany izy hoe mana dia any zanako be dia manino zany reo mandeha anao dia haika sy mivavaka any anatin'ny fona any dia fa zay vatatenana fotsiny ao dia sy mety aminahy mianontany dia mampilay aminahy ihany farany dia sy mbatrela dia izay manery ny saiko tompo Tiana ataonao. iaho sy Tsika tsy mandara amin'ny mariazy. Da soreno tsara. Iaho fa tsy mandara amin'ny mariazy ny olona. Fa ianao tsy mahazo makany amin'ny fiangonana izay tsy mety io. Satria tena fahavalon'ny dada iavaniny eo satria nanotahotany teny. Zay nge io fandrianana nandeha amin'ny taninareo io e. Nanao anazy loatra nareo ka dia matatazo ny valiny. Ka hazavao amin'ilay olona hoe zaho tsy ho amin'ny fiangonana io. Zany hoe reo makany dia manjana. Fa rehefa tonga ny finanan-kanina dia nomeo be dia be ahy nanako anazy. Zay indray taona dia aza asiana fivavahana hoe ato. Fa ato koa raha mbola asiana fivavahana dia lasa mandeha hoe. Dia ny tsy mitsy lasa mandeha fa za tsy hijanona zay. Fa miaraka tsika hoe raha tsisy resaka Andriamanitra tsy izy io dia miaraka tsika nanao inona ato dia mety daholo. Afa-tsy manao balina koa zany hoe za hoe tsy miditra amin'izany. Dia zany efa resaka hafa koa io. Fa raha hiary hifaly sy sakafo tsika dia korana amin'ny mpianakavy hoe hifaly ny mpianakavy aza asiana zavatra kiratsiratsy dia eo hoe. Fa raha vao asiana leo toaka eo na labiera salamo zany dia efa tsy eo trony hoe zany. Ka raha tianareo izany natrikeo aza asiana zavatra ratsy eo dia makeo aho. Misy mantsy no tenareo no mampisara mianakavy tsy misaraky tsika fa tsika tsy manaiky ratsy. Ka le ratsy ataon'ilay olona dia tsika lazainy fa tsika indray misara mianakavy fa tsika tsy misaraky zany. Aza atao misy ratsy fotsiny eo dia miaraky tsika. Zay tsy miteny hoe vavahady aminay tsy izay no tenineny hoe fa aza asiana zava-dratsy eo fa tsy mety aminay. Zay tsy tia manao ratsy zany. Dia zay fotsiny. dia ny teny nataoko anazy farina dia zao nataoko tsy fantako na mety zany sy mety iaho mahavinatitra anareo dia rehefa tonga ny fiangonana dia Tena tsy makany mihitsy. Vao iainga fotsiny ao ka andeha anatsina zany dia efa mitovy amin'ny nandeha tany. mandeha Tsy mahazo makany mihitsy. Fahavalon'ny dada iavahoto teny ane io e. Reo mihitsy ninge ny taloza voalohany reo e. Ka aza miditra amin'izay. Eritreritra ve nareo fa tsy moramora ny fitsarana an'izany opéra sy pasteur sy kaza zany. Raha mba hitan'ireo ny loza nanjaon'ny namany hatramin'izay fa ny babababany alatao reo fa tsy fantany zany. satria indrindra to Fa raha nay ny teny ho aly nama amin'ny tany hoe tena loza e. Dia teny efa natrany amin'ny papa raha mety efa ny démission fa tsisy mahafantatra ny anjoro anazy. mazava to Mbola mety ny fanontaniana fa fampianarana daholo ny anontaniantsika dia izay nampianariko fa tsy ataonareo vie privé sy karazany ihany manjary tsy mety.
fampianarana ento fanontaniana sakapetraka tompoko dia toreako dia nisy olona nanontany amin'le hoe tsy mino izy hoe tsy mpanota ntsony ny ataon'ny Auchan dia miteny izy hoe ahoana ozy izy peterara mbola nanda intelo amin'ny teneny hoe le Jesosy tamin'izay dia za moa namaly anazy hoe ka satria Auchan mbola tsy maty teo amin'ny hazo fijaliana dia mety ve le valy teoko mety ny valy tenao izay any ny valy izay tonena nanana dia faharoa miteny le olona izay toriana koa dia miteny hoe ny mitovy ihany nge zany ozy izy le Jesosy Auchan satria ny baiboly ampiasainareo izy baiboly misy anaran'le Jesosy ihany ka nitenina ihany zany ozy izy no alainareo dia navaliko anazy moa tamin'izay ozy ako hoe io no mangalatra n'le fampianarana dia izy moa miteny hoe eto any le anareo mihitsy fa ino ty mangalatra nareo ary zany ozy izy mangalatra n'le teny ao anatin'le fampianarana ny tsy mangalatra dia zay na afaka amin'ny fahotana ary natonga olona tsy manota intsony fa raha ohatra ny hoe mbola mpanota le olona dia izy mangalatra satria nitanjon'izany sefertorany jiosy zany na ny testamenta taloana ny vaovao dia tanjona tsy manota ny olona satria Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota ka raha ohatra n'izany io Andriamanitra io ifandray aminareo dia mba tonga ireo tsy mpanota mba hifandraisanareo aminazy ka raha ny résultanareo mbola mpanota dia tsy izy nareo dikan'izay fa mpangalatra fa raha ohatra ny hoe tonga amin'le hoe tsy mahay manota intsony dia zay ny original zay ka ny tsy mahay manota intsony original dia Yehosoa noho izany Yehosoa ny tena atao fa tsy Jesosy io rehefa nazaviako tanareo ny tantara fa noho ny amin'le jiosy niady tamin'ny dada Yava ka nitoteny hatrany amin'ny tempoly dikan'izany tsy miaraka amin'intsony ny Israeliana dia teo nanarotany katolika romana sy ny grika nanova le anarana novaina Yahvé ny anarana novaina Jesoa ny anarana tamin'ny alala hoe Zeus ny grika nivadika Zeus Jesus Jesoa ny hafarany Zezo ny hafarany Jesosy ny hafarany ary Jésus ny hafarany Jesus ohatran'izany io sary mandeha io ka tsy zareo zay nanova le anarana ny teny hoe zay ny tompony io fa raha tompony zareo dia tokony afaka tamin'ny fahotana izy zay fotsiny valy matoa hoe tsy afaka tsy tompony izy dikan'izany satria miantony fampianary teny io dia fanafana olona ny fahotana ny objectif tanjony afaka fahotana ny olona matoa tsy izy zafady matoa tsy izy nafaka fahotana tsy izy ireo ny original dia ny fanafana ny fahotana ianarana manafaka fahotana efa ny Yava iny ny dada malala abaray ozy ny teninareo Yavana raha iny ny tena voalohany ary le zana malala dia Yahosoa rehefa reo no natsona dia afaka fahotana ny olona tafafiarina amin'ny teny original ka raha toa kely verina ty aminareo aty dia ilay io soratra io zany io matezitra anay io avelao mihitsy io teny io hampanganina mopera sy paster iny ty soratra nataonareo aty za rehefa mba manolo hevitra hoe fa ndana mitady ny amalinareo anty nareo tsara saina be le mbola miteny hoe tadiavy teny zao ny amalinareo aty fa ho adinina aminareo fa raha maro ny anaran'io afaka fahotana ny olona atria zao lazain'le zanaka ny avo indrindra aza manota intsony ka rehefa tsy vitan'i Jesosy dia tsy izy ianao fa na vitan'izany teny zany dia Yahosoa rery mandrakandroany ary hatramin'ny farany mazava ve zava tompoka izay no tonga nanontany an'izay satria mety miaino izy zao eny ambony tomobile eny le sofira le flat
Izay metraka fahantena amin'ny teny farany zany mankatelo ty daholo nareo rehefa tsy mankaty zany de fampianarana fa tsy hoe metraka amin'ny vie privé nay indray zay fa tsy vie privé ny fampiresantsika eto fa fampianarana. Tiana Auchan ny ambassadeur-ny Auchan. Ny za zany ohatran'ny profitiny eto tsy vie privé fa le fampianarana zany le zay taloha zany mitondra le fampianarana tany Ambatoboiny de miantso amin'ny message foana ry zareo miantso amin'ny téléphone le hoe maman zany miteny hoe mandefa évangéliste any de nefa ny de tsy hitako tsony ny malina anazy satria ohatrany hoe sanandro izy ahoana ry mamuse izy le évangéliste satria zay zany efa nahazo autorisation na mpianatra tany amin'ny herinandro de nefa ny arizy ao zay de minamindray ya mankasitraka indrindra tiana Auchan ianao. herinandro izy mika ao antaninao ary petraka ambosesa anamtena ambosesa miarabany ambassadeur-ny Auchan sy adiadia ny fantaniko voalohany zany mahakasika an'le fampianarana ihany hoe ny olombelona zany rehefa naharian'Andriamanitra de hiatana tamin'le Jerusalema tao amin'ny Sanedena de rehefa nanota moa ny olombelona de voaloka niala tany amin'ny Sanedena de nisy teo zany miantso tsisy nitsangana nareo de zao nareo mitsangana atao indray de gaga ina aleo miverina de manatona moramora rehefa miravaka akao le ihany mifarany de aleo miverina daholo nareo de rehefa mifarana manatona any nareo any manjary lasa tsy mety satria za fa niantso nareo tsy tonga de verena le olona teo nge voto izy tonga de zay natonga nanapiteny anazy satria ametraka fanontaniana zay ozy izy koa za efa tsy nametraka fanonteny tapitra ny fanontaniana de sangany indray nareo de lasa tsy mety fa sady de hoe rehefa nanota zany ny olombelona de tonga nosiny de satria voavitaka ny devoly de tsy niverina tamin'le toerana le fiadanana saika niainany tao amin'ny Sanedena tsony zany le olombelona satria rehefa nanota de tafasaraka tamin'Andriamanitra de taty aoriana nefa niteny ambassadeur-ny Auchan hoe nareo any rehefa tonga zany famparanana n'izao tontolo zao de averina any amin'ny état initial amin'izay zany le olombelona tahaka ny nanamboaran'Andriamanitra anazy tany amin'ny voalohany tany zany tahaka ny tany amin'ny andriny Adama sy Eva iverina amin'le toerana maha olombelona anazy amin'izay ao amin'le Jerusalema vaovao zany de le état initial na ao io ve zay lasa olombelona nofy any sa fanahy zay ao anatin'io le Jerusalema vaovao io fanana rehefa mena vatana vaovao tena misy vatana afaka mifanogy rehefa tianao tsy mahay marary tsy zatra maratsy zatra manina tsy fa tena olona fa vatana tsy mety maty tsony ary vatana tsy mety maninona tsony vatana afaka manidina rehefa tianidina nareo vatana tsy voasakana rindrina tena vatana vaovao raha ohatsy aloha miteny androany eto hoe hoe teo any Amerika ohatra raha mbola misy Amerika am'zany de amindray mpimasina reo fa hoe vitesina lumière daholo vitessinareo am'zany tahaka ny vitesiny eo zao de niteniteny tiako le tiaso zany ambassadeur hoe ty zao le Jerusalema vaovao eo afovoany eo zany de ary le jemplisy mbola olona nanota ny tao tsy voakilasy ao tamin'le Jerusalema vaovao de le olona ao anatin'le Jerusalema vaovao ve zany de hoe tsika mianakavy zao ihany de nisatsika tsy miova tsy mianto tsy manina fa de zay vovony tamin'iny ihany sa satria la raha ny aty ambadika aty amin'le Jerusalema ambadika le tamboho be mantsy zany misy le tenin'ny ambassadeur hoe mbola miteraka ny olona ao mbola tsy zonona ny amin'ny le olona aty zany mbola fampiteraka
fa zareo mety maty fotsiny fa mihinana an'le ravina azony fiainana iny zany zareo dia mbola velona dia mbola afaka manao ny fiainana ihany fa le atao anatin'ny Jerusalema vaovao zany dia hoe zista hoe fifaliana miaraka amin'ny Yahoshua dia atsika atsika rehetrarehetra izay vao fotsiny zany ao anatiny ao dia zay fa tsy hoe mitombotsika na miena fa dia atsika mianakavy fotsiny zany ao zay ka tokony ampiana veny eo ary dia zara zareo zao tsy hoe tokony ampiana ifampy le atsika fa nieritreritra hoe atsika ao amin'ny toerana io zany ny tanora zany melehibe ny tanora ohatra ny zaza melehibe dia tsy mifanambaditsony mihitsy reo fa tonga dia fa hoe ny vatana vaovao a efa tahaka ny anjery tsy mahay manambady efa tsy misy ao anatin'ny vatana nareo tsony zany tsy existe tao zany nareo mbola maka fanambady io a dia nomena nareo ny saina sy ny taova ahafana manao an'izany noho ny amin'ny teny dada iavay dana mitombo nareo fa amin'izany fotoana zany dia tsisy tsony tsy afaka manao an'izany tsony na ny saina anaovana an'izany ara tsisy tsy mahay fa tahaka ny Elia nareo amin'izany ohatrany hoe ianao raha manambady mbola ao anatin'ny fotoana manambady fa efa hiditra ny tsy manambady tsony zay dia ny fanontaniako faharoa ambassadeur sady maravaka anazy le tany vaovao hoe ty tanyntsika ty ihany fa rava le taloha teo a dia misolo tany vaovao dia le tany vaovao amboariny Yahoshua hipetrahany olombelona ve any amin'ny domaine ny lanitry ny lanitra any sa aty ambanin'ny lanitry ny lanitra ty zany amin'ny domaine ty tany ty ihany fa tsy sa any amin'ny lanitry ny lanitra any ambony any nanamboarany tany vaovao sa ety ambany aty hafa tsisy idiran'ny lanitra sy ny lanitra le tany zao ravana ty tanyntsika ty dia amray mpimaso a dia misy tany vaovao hipetrarantsika indray zany amin'isale Jerusalema vaovao dia iny le tany vaovao amboariny Yahoshua io ve any amin'ny domaine any ambony any amin'ny lanitra ny lanitra misy andrianareo any sa aty hafa manokana aty ambany aty mihitsy Jerusalema vaovao a dia mbola any amin'ny lanitra ny lanitra amin'izao fa ny tany le miova ka rehefa miova ny taninareo a dia novera amin'ilay mpimaso vao midina ny Jerusalema vaovao azo avy any amin'ny lanitra ny lanitra izy zany midina avy any iny midina ka mazava tompoko zay mazava zay ihany tompoko matany manaraka taitapotra dia rehefa manaraka nareo atanareo tsika zao tany am-piangonanareo tany taninareo nisy fotoana ny teny tany hoe fampianarana ary tsy fampianarana fa famiatrana fanontaniana afaka mametraka fanontaniana dia tokony amin'ireny fotoana ireny nametranareo azony fanontaniana izany satria tsika ny atya hoan'ny vahiny le fampianarana aty zavatra antenareo zavatra tena mbola tsy takatry ny lohany na izy ary gaga inona daoly ary ty satria zavatra tena tsy hainy zany resaka zany dia lasa manakorotana alohan'ny olona indray nefa rahanareo hoe inona ndray zany fa rehefa misy le famiatrana fanontaniana hoe samia metraka fanontaniana daholo nareo rehefa ny Antananarivo manao zay matevika be nanao zay teo any nareo mandray micro dia miantso nareo afaka mihitsy nareo miantso fa miseratra zao a tena natokantsika ho an'le fiantsonan'le vahiny le atonga anazy afantatra ny dada Iavasy Yahoshua afantatra n'lay hoe tsy mahay manota intso satria zay nge nitanjona nisotomanareo voalohany koa ka moa nareo Jerusalema vaovao no mitoriko taminareo iza koa ny ahafantatra an'izany la zany mitoriko aminareo tsy m'interesse olona zany zatra tsy hainy io resana anazy fa ianareo zay hoany no m'interesse anareo zany fa ny olona vohiditra ny m'interesse anazy dia hoe fa inona no raha mandito fo ohatra ny fanontanian'le olona teo fa izy aty Yahoshua ty mazava be ny fanontaniana ty zay le nampianarina tamin'le hoe andao any amin'ny Yahoshua
Lozika be le fanteny hoe fizy Joshua. Ka raha tonga antsika miteny hoe ahoana ny Jerosalema vaovao tena trandeny na zatsy eo place zareo hoe fa inona ty resaky ty le fantany hoe natao an'ny vahiny fa tsy ho anareo. Fa raha fantahina manano vahiny dia mety. Fa raha fantahina nakotana le vahiny fosany zatra tsy hainy tsy fantany. Ao dao tsika rety zany le anarana hoe Yavasy Joshua. Misy fantany le vahiny teo mbola tsy voavaly le hoe iza Elia fa Yavasy Joshua ihany no efa voavaly. Elia izy le Elia tany amin'ny andro miaro. Ity hitanareo ty izy. Raha tia maka tantaraka moa zany avakeo ny boky mpanjaka voalohany any dia hitanareo ny tantara. Fa tamin'izany za tsy olona fa olona nandalo fotsiny fa tsy olona. Tsisy dada tsisy mama. Raha dia tonga fotsiny nanatanteraka ny asa nandrava amin'ny bala. Mba fantatry ny zanak'isy ireo tsy mety ny miaraka amin'io bala io. Satria zareo tsy mety niain'ny mpaminany tsony, tsy mety niain'ny famarinana, fa nivadika daholo ny rehetrarehetra dia voatery tonga Elia. Nampikary ny Elia rehefa avy eo niaraka tamin'ny soavaly hafa niakatra. Kalesy hafa no teninareo anazy eo fa everina zareo fa kalesy izy fa soavaly le izy tena izy. Fa noho ny amin'ilay afo be nitaritina atao afara dia miverina fa kalesy le izy. Tsy manome fahadisoa zay satria tsy hainareo zany. Tonga Elia merina indray ny famarinana satria ho avy Joshua. Joshua mantsy rehefa tonga dia tsy maintsy mandalo foana Elia. Ary nisy Elia nandalo fa tsy teny Elia. Fanofanany Elia ny tao aminy. Iny nataonareo anatin'ny soratra masinany hoe i Jaona mpanao batisa. Nilolanany Joshua izy fa tsy Elia izy. Ho avy tena ho avy amin'izay Joshua marana ny tantaranareo dia tonga indray Elia. Zany hoe ny Elia zany dia mpahampelo lalana ny Joshua koa. Dia Elia indray ny asany amin'izao dia mamerina ny fony iray amin'izany araka ny Malakia 3:23-24. Malakia 3:23-24 amerina ny fony iray amin'ny zanany ary amerina ny fony zanany amin'ny rainy. Dikan'izay zany averina ny fanalana ny fahotana. Zay ny toetra anantiny lanitra mpanala olona ho fahotana. Dia natao tonga olombelona zany Elia zany mba afaka hiaraka aminareo, afaka tena hiaraka aminareo, hananatra anareo. Dia zao vaninareo rahantsika zao afaka miantranareo fanontaniana. Fa raha Elia tonga tany aloha tany tsy misy fanontaniana napetraka aminy fa na izy mamono na izy miala teo mandram-pianana. Elia amin'ity kosany dia tonga amerina anareo any amin'ny dada Yava. Amerina anareo any amin'ilay tena mamonjy anareo, ilay tena mpamonjy. Ao avitra nareo ary mitarika ny miaramila lantilanitra amin'izay zany Elia zany. Dia ireo mpandrigana ny tenenilay taminareo to mbola dia soratra masina aminareo izy. Avy ny fandringana anareo ary ny avy any amin'ny arikirilanitra ny anao zany. Zany lehibe afa-tsotra marina anareo. Tsy maintsy tenenina zany dia mahafantatrareo hoe tsisy mandeha ho azy ho zavatra io. Tanteraka daholo teny anatin'io ary tonga ny mpanatanteraka. Tanterahana tsakany sy andavany izay efa nangareo mpaminany niainga tany amin'ny andron'ny Mose manaka androany. Tanterahana tsakany sy andavany izay namarany ilay Elohim Israely Yahva niainga tany amin'ny Mose jusk'amin'ny androany. Mba fantatrinareo fa rainy nanomeny io ary rainy namorona anareo ary ray nanomiteny anareo. Tonga ny fanatanterahana zany. Zany le tsy mino olona ary zay koa tsy milarana minona tsy mino fa niaza mavoaly fotsiny. Zay. Zao angamba le fanfateny ho antetrarehetra.
hiditra amin'izay tsika amin'ilay anarana mazava ve le valite misy fanontaniana raha vahiny mametraka fanontaniana mety ka sika mba notany-kely tompoko hoe andro inona ny tena mba andro ivavahana zany sy ahafantarana bebe kokoa an'ity iaosoa ty ny andro ivavahana atao amin'ny iaosoa dia ny andro rehetrarehetra rehefa mahalinanao dia afaka mankaty foana ianao misokatra foana ny andro ato afaka miresaka aminao zay dia misy evangeliste eto mijanona eto dia afaka miresaka aminao foana izy dia ny faharoa ny andro ivavahana eto zany no tena le mahafaka ny besina dia ny sabotsy sy ny lady satria iny ny fotoana libre raha ny tokony atao eto zany dia sanandro sanandro zay teo anao teo afaka mankaty foana ianao zay satria ato amin'ny iaosoa anio raha vao maheno anao anio dia andao mandeha dia anio le izy fa tsy hoe sabotsy tsony na lahatsoka anio mazava zay zany hoe tsisy andro satria mantsy izy ny teny hoe indro izy ny andro zay mitahiko sy no amasiniko zany hoe tsisy andro mitahino sy no amasininy zany fa dia mety aby zay tsara amin'olona nahandro inona nahandro iny tany amin'ny dity folo no nomena ny zanak'Israely zany fa tsy menantsika malagasy laza ny teny amin'ny Ekôby izy ary ny didiny sy ny fitsipiny tamin'ny Israely sinanao toy izany tamin'izay firenena hafa izy ary ny fitsipiny tsy fantatry ireny da mety ary fanontanianao ianao nga Israely any zay le fanontania Israely any ny angalinao zany hoe natokanao an'i Israel le izy dia ianao tsy Israely any sy anao Israely any raha vao tsy Israely any ianao dia tsy mety aminao le izy lasa mampandainga an'io dada iava io dia tena tsy azo atao izy fa ny natokanao antsika hafa firenena dia Iaosoa zay zany natokanao any hafa firenena zay dia eo amin'ny Iaosoa mety daholo ny andro rehetrarehetra satria anio raha maheno ny feony ianao dia andaonao manatona azy dia ny andro rehetrarehetra zany eo amin'ny Iaosoa dia anio daholo dia azo ampona anazy na latsinainy io na talata io na lahady io raha ohatra an'izao vadika lalam-pandrenona malagasy ka hoe ny andro alatsinainy sy talata indray ny andro tsy esantsika fa ny sabotsy nady esana dia mivadika alatsinainy sy talata indray zany ny andro mikambanantsika andrenesana ny fivoriana andrenesana ny teny anaovana fivoriana hiderana ny dada iavazy Iaosoa fa ny andro rehetra zany dia esantsika indray tafiditra ny sabotsy nady mazava ve tapitra mbola misy bay zany metraka fantena dia mety dia lasa tsika amin'ny 10 minutes dia mbola misy eritreritra izy mbola misy aty koa dia ny tsara mety be na iza na iza vahiny dia afaka mandinika tsara hoe tiako oatra mbola tsy mazavazava anao dia apetra ny fanontaniana zay afa-po daholo mbola mitinika ampy dia lalàna fa mbola fotoananareo androany ka rehefa azy le fanontaniana ary benazy day mitro najanasako netsy afaka manontany izy na dia ho adiny 5 ianao hoe tsy maninana e amako mino an'le radio io foana isan'andro dia maheno nytiny hoe anarana Iaosoa ty dia io mety zany mba nanitikitika ny section eritreritako aiza ho aiza ny tena ahafantarako an'ity Iaosoa ty dia zay no nahatonga nanatona anao hoe
aiza hoe zany tena mba ahitako an'le hoe tokosy andinity ahosoa ty satria tena te hidika lalina be amin'ity anarana ty mihitsy. ozy oso hoe Mose no nilaza ny momba zany hoe nega tany amin'ny Mose mihitsy ny filazana anazy. Nisy lehilahy anankiray ty hoe Hosea no anarana ary mpitaritafika ny Mose zany hoe azo zany hoe général zany zany. Io Hosea io rehefa tena andeha aniraka anazy Mose izy manana anarana tena anarany ary io no namonjy ny Israelianina tamin'ny farany mihitsy. Io no nitondra anazy niditra tao amin'ny tany Kanana. Io Hosea io fa nasainy dada Yahova ny anaran'io olona io satria hitondra famonjena. Teny novainy hoe Yosua. Dia iny le Joshua ao anatin'ny bokinareo iny. Ka ny mpamonjy zany dia efa nomena anarana efatra ny voalohany hoe Yosua. Ka mbola mitoy foana le ka rehefa azo ny Hosea le anarana hoe Yosua dia lasa natao hoe Yosua ny anarana fa tsy Hosea intsony. Zany hoe raha vao hitarika famonjena zany ozy dada Yahova dia vao ty olona ty satria apiditra azy eo amin'ny tany Kanana. Ny didy folo tokoa mantsy rehefa ho tandremana dia mampiditra ao amin'ny tany Kanana. Zay le Deutéronomie toko fefatra andiny voalohany. Tandremo ty didy ty Deutéronomie 4:1. Fa rehefa mitandrina antinareo dia ho tafiditra ary andova ny tany Kanana. Tsy mampiditra ny an-danitra io midika an'izay fa matafiditra ny tany Kanana. Ka i Hosea apiditra ilo amin'ny tany Kanana mpamonjy izy midika an'izany dia nomena anarana avy hatrany izy hoe Yosua. Ny anaran'ny olona mitondra famonjena zany dia nataony dada Yahova avy hatrany hoe Yosua. Mba hifanaraka amin'ilay anarany Yahosua azy ao avy satria ny anarany Yahosua tsy avy ety aminareo akory zany no niforona fa anarana avy any amin'ny lanitra ny lanitra ka hiteninareo hoe ho andao ho foronitsika ity satria ny anarana nomenareo dia anarana avy any amin'ny mpanota. Ianareo mpanota avy eny andeha moromorona anarana ny tena izy zay nefa ny hoe Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Ka raha misy anarana avoaka amin'ny mpanota dia anarana avy any amin'ny devoly zany. Satria ny devoly tsy maintsy zavatra hafa ny ataony eo hampanotanao foana ny tanjona fa tsy afaka anao fahotana ny tanjona fa ny hampanotanao ny tanjona. Ka raha zatra avy any amin'ny mpanota no hijerevanao dia tsy ahitany marina avy any ianao. Dia hitantsika amin'izay ny zavatoza fa loatra izatsika le teny dia novaina zany teny zany zany anarana izany ka natao hoe Yosua. Dia hitanareo anatin'ny baibolinareo le hoe Joshua. Lokasina zany izy hoe Joshua fa ny anaran'ilay mitondra ny famonjena ho an'ny Jiosy dia Yosua no anarana. Hatreo veloha azo avatompo. Ny fanontaniako farany ngamba dia aska mbola itoy le izy fa hoe mazava veloha hatreo mbola tsy feno mantsy ny zavatra iny fa mbola itoy mazava. Dia ny mpitondra famonjena zany ka matafiditra olona ho any amin'ny fiainana mandrakizay dia nilatsoina hoe Yosua no anarana. Na iza raha vavy any amin'ny dada Yahova dia zay daholo ny fiantsonany io. Rehefa tonga nefa n'ilay zanaky ny avo indrindra dia teny izy hoe za dia mitondra ny anarany ray. Ny anarany ray nefany dia ao amin'ny bokin'ny Shemota 15:2 na Exodus 15:2 dia milaza hoe Yah. Ny irako sy ny heriko, ny irahirako sy ny heriko dia Yah. Azy ivy zimraty Yah zay teny Hebreo. Zany hoe ny irako sy ny heriko ny tanjako zany dia Yah. Ka raha vao mandeha zany ny fiantsonan'io dada Yahova io dia antsoina ny anarana hoe Yah izy. Dia nareo le manao hoe Alleluia io. Io nge tena anisan'ny mahavariana hoe nareo manao Alleluia nefa ny vadika jery efa avy. Fa tsy tonga sainareo hoe arytsika tsy manao hoe Alleluia fa raha nareo miantso Jehovah Jesosy hoe tokony Alleluia ny antsonareo
fa nefa nareo dia mahavarina fa miantsony aloha fa dia tsy tonga saina hoe fa iza ndray ty ratsika any ka raha tondra ny anarany ray izy a dia ny anarany dada Iava dia ia zay ny voalohany ary anarany faharoa dia io hoe Iava io hitanareo ny Shemot 15:3 l'Exodus 15:3 amin'ny baiboly hébreu io misy anazy dia zao ny voasoratra ao anatin'ny boky hébreu ny Sefer Torah jiosy hoe Iava Shmo ka zany anarany zany anarana avy any ambony daholo zany avy any amin'ny lantinandro fa tsy avy aty korononkoronona ary zany ny fiantsoana azy any na io Yahosoa io na io Iava io zany ny fiantsoana azy any ary natoranareo aty noho izany tsy nareo ny andeha amoromorona aty fa rehefa namorona nareo dia avy any amin'ny palota io nareo lasa nanao zany nanao foana io daholo nareo ka raha hoe zay miantso narany Iava no vonjena nareo zavatra hafa ny antsonareo dia tandehanina nareo sy nitranareo mpanota dia vony miaraka taminareo dia ao anatin'ny boky Sefer Torah jiosy misy an'io Iava io araka an'izay hoe Shemot 15:3 zay le Yod He Vav He Yod dia vakina hoe I He dia vakina hoe A Vav dia vakina hoe V ary He dia vakina hoe A rehefa natambatra zay dia nanome hoe Iava tsotra kely tsy saky ny anaran'ilay mpamorona anareo Iava no anarany araka an'izay Shemot 15:3 zay dia mitondra io anarany ray io izy ka ny anarany ray fiantsonana azy ao dia Iava dia ty Ia ty no anarany voalohany miampy an'le hoe Yahosoa dia lasa hoe rehefa apetraka anareo ny anarany hoe Ia satria Yahosoa dia i zany mitondra anarany dada malala fa saingy tsy afaka nentin'ny Josoa izy na Yahosoa satria tsy mitondra ny anarany ray zany Yahosoa zany folombelona tahaka anareo dia natao fotsiny anarany hoe Yahosoa zay no mitondra famonjena amin'ity tombatateranareo ty rehefa tonga amin'izay le tena tompon'le anarany za mitondra ny anarany ndraiky lay hoe Yahosoa teo zay maka anazy numéri 13 16 16 raiky izy firy numéri 13 16 numéri 13 16 misy hoe novaina hoe Yahosoa ny anarany Hosea satria izy mitondra famonjena fa saingy tsy mitondra ny anarany ray izy satria olombelona tahaka anareo rehefa tena tonga dia avy any amin'ny lantilanitra mitondra ny anarany dadany dia niteny izy eo amin'ny Jaune 17:11 ray masina tehirizo ireo amin'ny anaranao zay nomenao ahy zany hoe misy anarana zany nomena nyty zanaky ny avo ireo ty ary io anarana io dia avy any amin'ny dadany any dadany le izy ray masina tehirizo ireo amin'ny anaranao zay nomenao ahy Jaune 17:11 no zany mitondra ny anarany dadany izy ny anarany dadany dia Ia dia zay no atao anazy hoe Ia manampy an'le hoe Yahosoa teo lasa hoe Yahosoa ary io le antsona anazy zay ino moa zany anarany hoe nahatambatamba satria zay no misy ny afarany dia zay no natonga ny anjely nitondra ny nitiny mba tsisy hanambatambatra n'io anarana io ohatran'izay fanaonareo zay dia mivadika zavatra hafa ka ny rahana mihitsy ny anjely teny hoe tiany anarany antsonao anazy ka rehefa niteny ny anjely dia ny anarana avy any amin'ny lanitra mihitsy no nomena dia zay Yahosoa zay fa noho ny aminareo mitady ale anarana dia navoaka le lalàna nomena anareo tao amin'ny mitenin'ny Mosè no misy an'io ary tao amin'ny tenin'le zanaka no misy an'io namoaka ny hoe Yahosoa ary rehefa miantso Yahosoa anao dia afaka mifohotana fa zay no tena izy zay ary Yahosoa le avy any amin'ny lanitra ny lanitra tsy nareo any namorona an'io fa avy any aminay io ary tany nampidinina an'io dia zay afaka mifahotana zay miantso anazy fa zay mitanjona zay mazava ve mazava tompoko fa fanotaina farany nambany ny ano dia vitany zay ahoana moa zany le ary amin'ny salamo ary hoe salamo fa 8:30 zato dia nandininy faharoa milaza manao hoe fa efa menao voninahitra ny teninao ambony noho ny anaranao rehetra zany hoe raha io salamo io zany mijerena
dia le anarana zany ohatry ny hoe tsy mime voninahitra mihoatra ny teniny raha io salamy io. Dia ary amin'ny apokalypsy toko faharoa andininy fahafito ambin'ny folo indray izy milaza manao hoe fa mijery lema vaovao izy dia misy anaram-baovao izay tsy fantatro olona fa tsy izay nandray azy ihany. Dia raha za zany midinihana le anarana zany raha ohatra satria mahatsy lasa saina be hoe le anarana ve zany ahoana marina ty nefany ary amin'ny salama izy milaza fa ny teny no me voninahitra mihoatra amin'ny anarany rehetrarehetra. Zay ngamba tompo. Dia tao amin'le teny nomena voninahitra mihitsy no mamoaka an'izao fanambarana zao hoe indrisy lotonareo ny anarako fa ny voninahitra tsy meko ny ahy. Teniny zany no milaza hoe azovaina io anarana io. Io zany ny fanovaovana le anarana dia nefa nanambaranina moan'ny teny aza ataon'izany ny anarana fa ny voninahitra tsy azo omena hafa. Ka raha niantso Andriamanikafa ny vavanareo dia nanome voninahitra Andriamanikafa nareo. Ohatra raha koto maditra ohatra raha zany no natsoanao dia efa izy nahazo an'le voninahitra. Ohatra Jesosy no natsoanao efa lasa an'ireny zany le voninahitra. Noho izany avereniny ny anarana fa aza lotona ny anarako izy ny teniny ka teny no miteny hoe aza lotona ny anarako. Ambony no teniny ka le teny no miteny hoe aza lotona ny anarako. Io zany hitazony ny anarana. Ary ohatrana hoe karikatra amin'ny bokin'ny apokalipsy teny hoe mbola manana anarana avy izy manana anarana izy fa zay miaraka aminy mahay an'izay fa ny tsy miaraka aminy tsy mahay an'izay fa aleo zay tafaraka aminy mahay an'izay mbola tsy vaninandro n'izay zao fa mbola vaninandro le hamonjenanareo ity ny anarana mitondra famonjena dia vonjeo ny tenanao zany. Zay le hoe ary izy atao hoe Yahosoa fa izy no hamonjy ny olony ho afaka ny fahotana. Mbola fanafana ny fahotana zao ny sujet satria mpanotonareo dia tsy mety rehazakazaka indray tsika ohatra mbola misy anarana hafa aleo rehefa tonga izy dia amboaka ny anarana dia atazy indray zay fa iteny nomeny anareo dia mety aminareo zay fa aza mitady le anarana mbola tsy anareo aminareo. Ity ara-momeny anareo tsy arahanareo dia le mbola tsy anareo ve dia ho ketriketrehany lohanareo tsy mety zany. Ity ny mamonjy reso le mamonjy anio fa tsy manana fahatsona amin'izany nareo. Ary raha misy fahantenamenareo na adinina na ho tsarainareo avy ny toko sy ndiny hoe ity ny azanao famonjena dia azonay ny famonjena fa tsisy teninareo hoe iza ny anarana boky ny apokalipsy ery tsisy ametraka an'izany fantany izany. Rehefa toy izy dia manana anarana izy anazy zay. Misy antony nilavana an'io anarana io fa anazy rery dia aleo anazy rery aleo izy ny ampiasany momba anazy rery aminazy any fa tsika tsy miditra amin'izay satria famonjenanareo ny atao zao. Dia teny mamonjy fa tsy ianao iteny hoe ambasadora izy le zany hoe mahay an'izany raha vaokako aminareo e fa tsy ilainareo nge zany satria ho avy indray nareo ity raha moa Jesosy sy le rahanareo tsy mety mianonareo dia amoaka anarana hafa eo indray tsy vao mahay tantara ny ataonareo. Dia ozy Elia ity indray nisy anarana nefa ny mitondra famonjenareo Yahosoa ary izy ihany manana anarana hafa. Ohatra za zao manetsona Ziadia Elia ronge zany ny eninareo e ary Yahosoa manana anarana koa Yahosoa misy avy io fa ozy hoe ity ihany alo ka rehefa teo izy ity ihany dia aleo jany manaraka fa anazy azo am'izay ve ny fantatrareo zao dia niantso anao taloha Ziadia ka za zany niantso ndraiky hoe ny anarako fiantsonana mihitsy fa Elia ny fiantsonana fa zay le izy dia niantso ndraiky hoe Elia dia zay ihany zany. Dia raha miantso hoe Ziadia Elia zay ihany zany ohatry zany Yahosoa io ny nomena anareo aloha dia Yahosoa dia ampy anareo zay dia mijanona eo aloha nareo fa aza miteny hoe dia iza koa le faharoa aza miditra amin'izany aleo izy tokony ihany niteniny anazy rehefa tonga izy dia hitanareo azo ve mazava ve zay nametraka fandaina mazava tsara amina ve fandaina manaraka hoan'izay tonga afaka raha metraka fantena deo satria na olo taraiky dia
Hatry manome tsitsy satria ilay filazana tany amin'ny 1/20 dia samy mieritreritra amin'ny 1/20 daholo dia tsy manome tsiny azay tara dia ampidiry daholo ny olona na iza metraka fantaina ao famonjena ho an'ny olombelona rehetra zao. Ega ane mba voavonjy nareo tsisy manirana vo zany e mandeha mana mbola afaka miteny raha mbola metraka fa ozy hoe za zay farany mbetra ihany ka fa tsy manino tsy manino. Ny fanontaniako manaraka angamba dia hoe ny soratra masina milaza manao hoe fa zay toerany fanahy ozy no toerany fahafahana dia raha mijery ny menao any amin'ny bokin'ny apokalipsia toko 5:5 dia manao hoe indro izy mifanahany avy indrindra zay anina dia omeko ny olona rehetra zay monina ambony tany dia mifanahafito izay mivoaka avy teo alohan'ny seza fiandrianana dia reo fanahafito ireo ve afaka mandray an'io aby ve rehefa olona raha io bokin'ny apokalipsia io jerena satria matsy ny bokin'ny apokalipsia matsy zao raha jerentsika dia bokin'ny apokalipsia io zao no io aloha zany zao no atao hoe ao zany ny fahaminaniana mbola tsy tanteraka raha ohatra hoe miresaka fahaminaniana jerena dia nefany le zanany lahatokana ny ololaza fa rehefa any amin'ny voninahiny izy dia omena zany fanahy zany ka ankehitriny nefa dia efa any le zanany amin'izao raha fotoana zao dia hoe afaka mandray an'io fanahafito io daholo hoe zany rehefa olona tena interdit mihitsy zany ny fanafiton'Andriamanitra zany dia spesial ny dada Iavasy eo soa tsy nizanizany miaraka amin'izany tsy azo atao zany sady tena faty indrindra ny fanahy omenanareo dia le fanahy spesial na omenany olona dia natao hoe fanahy masina ao amin'izany fanahy masina zany rehefa misy voalahatra ho anareo dia zay no omenanareo dia zay le fanahy ny fanafana fa ny fanafiton'Andriamanitra zany any Aosoarery zany nomena ny Aosoarery akaty andehana makety satria io ny fandraisany tamin'ny dada Iava nanaovany asany tetehany koa fa tsy fanafito zany tsy omena olombelona zany zany ny moay amin'ny fanahy masina ny fanafiton'Andriamanitra ny zavatra goavana indrindra tao amin'ny tontolo ny fanahy masina rehetrarehetra taorena zany fanafito zany vao misy ny fanahy fandringanana dia ny fanahy fitsarana dia ny fanahy fanatanteraka zay vao ny fanahy masina fa zany fanafito zany tena interdit zany any dada Iavare zany any Aosoarery zany zava-be mazava tompo afaka memetaka daholo nareo afaka midinika kely afinaritra be le fanontanianareo zay nareo mahazo tsara koa nrehetra misy zao fanonona aleo nona ny teniny Aosoato zay nona ny varotsy mbo fanontaniana manaraka angamba dia hoe inona moa zany le filazantsara tena tokony hotoriana amin'izao andro farany iainantsika zao satria na moa zany rehefa mamaky baiboly ny tena marina dia na tsy mamaky amin'ny Matthieu, Marc, Luc, John Exodosy any fa na tonga dia any amin'ny bokin'ny apokalipsia ny jerena satria any efa milaza izy fa ity filazantsara ty dia hotoriana amin'ny olona rehetra monina amboniny tany dia nefany misy fotoana mandinika zay dia inona ro le filazantsara zay tokony hotoriana amin'izao andro farany zao dia mba tena naloka zabota be mieritreritra azy hoe inona ary ty zavatra hotoriana amin'izao andro farany iainantsika zao ty
so zavatra hainao zao re izy tia ny filazana ny tsara. Ina le tsara? Miverenana amin'ny fitiavany dala iavana, atao izay atombavanao makany aminy. Dia ny afaka amin'ny fahotana nefa ny afaka makany aminy. Io zany atao izay afaka anao amin'ny fahotana, manarany eo soa. Izay ny filazana ny tsara, tafaverina ilay zanakadala. Manarany eo soa dia tonga amin'ilay tena izany. Azava-be. Izay ilay filazana tsara hotorinina monina ambony tany. Dia izao entanao zao le izy, dia izao heninao zao le izy, dia izao le voalaza tamin'izany nahita anazy ianao. Mazava-be. Mazava tompo. Dia mandrapikenikeny rehetrarehetra zany afaka mihinam-bary. Pause kely tsika ao anatin'ny 30 minutes. Dia ao anatin'ny 30 minutes ianareo afaka mihinana zay tianareo hanina, pause kely, makany WC zay hoany, mandinika dao zay mbola te handinika, fampikondoa zay te kondoa, fa ny tsara indrindra ny vahiny ny tokony metraka fanontaniana. Zay ary raha metraka fanontena koa nareo dia mahazo fa fampianarana. Mifanaraka amin'ilay hoe ho azon'ny olona ty teny ty, fa tsy lasa hoe le momba anareo no antainareo fa manjary tsy mety ao nahoara. Pause ketsika 30 minutes na 40 minutes na 45 minutes farafabetsany dia miverina daholo. Zay nahoara. Mahazo miala, mahazo mipetraka, mahazo mandoatra vary zay hinana, mahazo misotro rano zay te misotro rano, mahazo misotro jus dia te misotro jus. Hainao soa daholo nareo.
Tsara kely tana lefa ihany fa mbola sakafo. Tsara kely tao fa tsy fantatro.
kely sy makiny misy manaova tao. Dia fazomina na tena sobrona mas dia raha misy te hividy zavatra ny ivelany mahazo.